Bakeo mama godogodainigny tinah za mama nem-pandriagna tsy tiako eh, izy amin'iza za hely moa nivolambolagna za. Mo afa nahomiko mo na inona dezy anao amzy mo tsy ty mahay megnatra afa 17 tagna tobavy be mbola mama nem-pandriagna fogna. Ah tegna tsy tiako mama eh, za tokony andizaha asa moralinakahy ndraiky ambanimbaniny magnanjagny na zah baka dego. Zanakanah nary fa tsy tiako raha tany io. Eh ake mbola tsisy olo tokony hiasa zany babanare mbola matanjaka i mahavelogno atsika. Ino tsara raha volagninara mamany ino tsara? Efa avy amizah tsisy hasa dy zah mampagniry kalando ndraiky Nadège mitady hasa io. Zaza fageda aby reo tsy mianatra hagnino fô zareo vilom pagnake fogna. Anah mety kony tegna tokony mi-demerde amizany Etienne e! Magnino anah tsy mandeha agnaty ala akagny mandeha magnamboatra charbon vola kony io e! Zaha fotsy ny moaligny e nandafosan'olo charbon ray aligny gone raiky nefa raha tokony vitanah atsika amizany tsy mividy eky anao amin'io tsy vitany efa jaloko na hamelogno zahay koa tsy efa anah anah miraikiky zah fô jusque friagna raha tsara ambarako anah Etienne zanako re mbola tsisy mahazo miasa zany anah mi-demerde mamelogno atsika akato. Aô, tsy magnino base, ambilefako za hirorogno agnaty ala akagny koa tianah hagnamboatra charbon zany. Humm zany edy raha eky aminah io e, mahavita folo gony enah, humm hafa hitakita nefa roa hetsy ary he be tsy folo gony fô vitanao akagny, mety maromarogno zany, ave vola azonao ave kagny agnamboarantsika permis lando, GV aminjay afaka miasa, raha jiaby ekeko nefa voalamiko ebe fa zaza re aza korontaninao. Akôry zamanay! Oay! Akôry agny! Ehe, tsara foagna e! Ato e, hagnano azy. Ary raha ino moto zamanay e? Raha misy ino mangala kôkô tô e? Raha misy asa atao koa. Ehe, ndeha hagnano raha diana atao koa e! Hagnamboatra charbon. Ya e! Tsara zagny e, ataovy raha diagna zagny. Ary tokony mifagnampy e! Ya, sady zay handeha aminà rô lateky. Ya, avia tsy magnino. Anà aza mamikika fa lalilaligny izy io ao e! Magnanigny miaro magnanigny ambonimbony lalagnanao. Ya e! Asa mbô gagny manankory eky rô iagny. Asa mbô gagny mety hiarahagna miasa. Mety lakignanazy ke tabito. Ahe, kôfa vita charbon-na, tô tegna ampitongasigny azy fô mblay zay hiara hiasa. Kabary zalahy. Ehe, akôry e, ino ato? Hehe, ato, kiaka boka handro, velon-tegna raha ata. Katrokatroko azy ato zamana e. Afa ninao moa kakazo tapaka jiaby re? Haa re tegna ninakahy reo e, satria zah quatre heures du matin zah fa nankômasy nagnano jus, efa ninakahy aby jiaby re, tsy n'olo hafa. Ia e, tsy magnino io, ke zah hitanah boka mbô hagnamboatra, ke ino raha azoko hagnampiagna anao, anaveke mbô tiako hagnampy zah koa. Ooh tegna marigny ninao namako e! Atsika zay tatry kakazonakaha taterintsika fatigna charbon naharohagny taniako baka arivariva fa toky miresitry motro zy mba herigny fa masaka charbon naka anave ampiako koa. Eh tsy magnino zany zalahy e! Firaisankina no hery. Etienne ny agnarako, asa zao moa agnaragna e? Ah faly mafantra ana Etienne, agnarako zy lavapeky. Ke za magnontany, aiza moa tany ampitrantsika fitaovagna tahaka vary fotsy reto fa karaha legna aby amintsika reto. Aza nahono i jonjo faranay hiditra antragno hely akambala gnazy Etienne. Ke anah moa fa nandoky? Eh izy ko amizagny tsisy problème le masaka ake fogna samy hoantsika rolahy tamahavoky fogna arivariva koa magnano le hafa. Eh tiako raha magnanjany eh tegna misaotra betsaka anah. Aro za edy eh! Ana io mba misy lakagna. Eh eh tegna nisy lakagna mipetrapetraka zay tantafiampatsa zay totototiko za karaha tsisy tompony ndesiko fôky nagnatoy ary zay ndriky tsy atokasagna charbon fô tsy maintsy lakagna be na ampiasaintsika rolahy eh. Hum tonga de efa valagny rano rô zagny fa tsara oa tsy azon-draha raha magnano zegny fa na hangalatra lakagnan'olo ana tonga de efa valagno agny fa ooh tsy mety. Ooh fa nabalabalako agny moa zay efa lavidavitra eh agny fankingany andrano takatra zay agny fa nandika agny. Ho za ndraiky igny. Izy toa moa kakazo legny refa hanaovagna charbon sa lehy maiky reto? Eh mizagny ndraiky Etienne miankigny aminah fogna na angala lehy legny na nangala lehy maigny ze tapokanah fogna mety anaovagna azy tsy mifidy. Aa koa magnanjany aleo tsika angala lehy maiky aby re fa fatindraha lavolavo aby reto reto koa atsy anaovagna charbon de aleo lehy maiky reto atao fa reto moa fa kakazo maty sady amizay mboa miaro tontolo iainagna koa tsika amilay fô mitsagna lehy legny reo satria afo mahay potika ty ala amijeo e. Oh eh! Ana zagny mahazon-draha babe satria aboka ny nakahy tegna fa tsy varany e! Efa nitapahako by kakazo legny aby re, ale atantsika magnaraka fô zagny fa fa tsy varan'ny Etienne e. Ya, le tiako koragny boka fa tsika magnano na magnaraka igny le tsika le maiky fô kely antsika. Hum kôtry fagnahy napy hoe mpagna saribon jiaby re ah halandahy tegna tsy potika e satria moa tegna hainà raha tokony atao amin'ny fanaovagna sto zay tsy raha mahay zany zahay. Keo za ndraiky lavapiky. Tokony aboaka firgony zany kakazo jiaby voatapaka anareo. Hum i babako masaka tsara farany hely 40 gony zagny vao boaka ny ifatagna jiaby za mandinidiniky tokotokony eo amin'ny 70 gony vitako jiaby amin'ny saribonakahy. Ary izy jiaby zay zany koa masaka ke tonga any lakagna be io jiaby. Wa mama maivagna aminazy zany goala lakagna ambarako anah goala za magnano zegny za tonga antsoy aminjegny tonga de efa mandefa amy 8000 amy gony araiky avake aminjay le mpamotibatry mandefa amy ray aligny na 8000 fô ninakahy. Ha mandeha amy 8000 gony araiky amy 70 gony mahazo ana zany zany koa ny babambarako anao eo eo amin'ny 560 fa raiky io e. Oho ana zagny mandiniky vola agnaty paosin'olona zagny Etienne mba manaovako avake mahazo zany koa fa na zay koa efa toy e magnano maro. Ah ninahy tegna ataoko maro magnanjany za mahazo zany herignandro araiky hein tegna fa mafy manafo. Bon atsika raha tsy koragny fa atsika mitatry kakazo e alohantsika zay fa commence mahay meriva ahandro tao ato. Ya ary ndatsika. Ah mama, azafady hely edy. Ke mba firiagna marigny moa zany efa misy taxi efa miambigny za fogna e. Za zany tiany miasa amy raha de mila misy permis. Zany zanako mbola tsy voavaha e, mandigny babanare avy an-dranomasigny avy agny, ahaizagna izany. Papa moa nandeha nagnarato, asa andeha tany anko mbola tsy de mazava loatra aminahy. Ehe, nandeha nagnano charbon izy. Zay ndraiky hebe efa tsy ho ela ho avy e. Oa zalahy, anankory koa za, papa moa nahay nagnamboatra charbon tafiriagna. Sao de baka avy avy agny tsisy vola koa ke raha mahay miteky fô fotoagna. Izy koa helahela baka karaha ho azon'olo hafa fô taxi. Ary ry io edy efa miforifory seza hiasa akeo. Eo ndraiky mahita asa koa olagna hely zany fogna tsy voavahanary. Za lando mbola tsisy vola e, mandigny babanahy avy agny. Anah melakeo e. Niforcegny nianatra re te tsy nianatra. Ary anah zay koa nianatra, zah matoky fa tsy nagnanina zay oe. Nare ndraiky baka zany fô mety kely, tsy fianaragna zany fogna raha volagniny fa ndatsagna ôlo isan-tetiky. Matoa za tsy tafianatra efa tô lalagna namen-jagnahary za. Ah, zay ialako malôha anareo e. Watina! Watina ô! Ô mama! Nagnankory moa loky eka oe mbola tsy nasaka fogna? Ehe, menaka ndraiky tomaty tavela mama. Ary iny fa raha tsy mampivolagna anah io aka mangigny be ka. Menaka fa misy fa tomaty fô ndavidy. Oa zalahy e, ehe mama e, i raha vidinina de zay izy olo tsisy raha ata, mbo hitanà za fa mahandro i, ary heky beboka izay tsy raha anasy kapila, tsy maintsy ho za fô hagnano izy i. Anapaka farany za ndreky mendriky namana sy kapila zany. Oa Nadège e! Nadège! Oa ah mama nankory? Tô hoe vola arivo tô hagny vidiany tomaty ndriky tongolo, menaka ndriky efa misy intragno ka. Malakilaky e sao de ela akagny. Ya mama, ary aminao ka tsy mba misy 500 hely vidianako mangidy an-dalagna akagny. Marigny ninao, afa harivariva baka andro ô, melona amy raha fatanao i. Ndre, tsy haiko baka raha tsy angalana ravi-mangidy fontry be tsara mandroso akagny agny, alokona ok, me tsy mividy eky. Za baka mama megnatra angala raha io akagny, hitan'olo jiaby. Oa, ke hen'olo moa namonjany mamany mpandriagna? Ehe, na tsy hain'olo fa za megnatra fogna. Mo, rivagna eky za aminahy zanako e, raha mbô ho hisy lalahy tiao eky anah indriky amany mpandriagna anao e. Tsisy lalahy adigny baka raha mbô hita tokantragno zanako. Naviko anah mame anare katoko ny magnarivogna holo fô tsy mba mbô misy magnome courage ho azy zalahy e, mbara anare kiniako moa izy tô. Sady za magnano ziko ny mama tsy tsaroako e, za karaha magnonofy igny ave aminjay tanteraka akagny. Oa, tarigny e somaka mama raha volagny zay. Nagnonofy eky mama, be tena ahaizagna Nadège. Naviko anatina o popoky ana popoky, za koa tsy mikoragna aminahy fa mikoragna amy mamy anao e, vakivakiky vavanay. Ndavidy raha kena zany Nadège e, tsy raha ifamaly amy tinaky koa. Ah, koa mazanjagna za minday lakagna tô, tegna mahay za eh. Ke tsika tô mô hijanogno aiza? Atsika tô hijanogno am terrain boly ake tsika, aleo fa tsy lavitra eroy, aleo fogna. Ary mahafôgna lakagna anah tô lavapeky, charbon zato gony paky ndraiky fô indesantsika azy. Eh! Ary tegna sambako ninday charbon zato gony nagnantô eh. Nefa te 50 fogna, ze zato lasiteky. Mafy izy tô mba rako anah Etienne a. Oh, ya, hahavetsika Etienne eh, fa tonga antsika zay. Mariky charbon nah fa henah naka fa heky. Ataovy rô nao nahatako rô hagny. Eya, mahazoa aho tegna afa misy marika aby gony nah jiaby akao. Tsy maintsy ataoko akôrô ny naha. Zao rô izy eh, anah rô aza magnatsotsy prix fa ataovy 8000 fô eh. Tsô baka nagnano kitrigny ndre kitrigny ndre 7000 charbon nay. Ah, tsy ka niano rô robaka eh. Ataovy 8000 fô ninah mbô tsô kitrigny ndre ke fogna. Aza kehigny rô. Mba hitanà jalintsika tagny igny, kekitry aloha mandeha, nintsy mandeha, andranomasigny, voa bebe tagna jiaby hongotro jiaby, charbon amy sôla jiaby mahintigny aby. Ooh ana aza matahatry fa za tsy handroboka varotrojika jaly niarahagna nagnano toy na za ty hampiakatra ray aligny la ty za hitanay. Ohoo ana zagny malaky maka doatra ana zagny apitraho 8000 fô manjary tsy mandeha ny tsiko ray aligny zagny sa abokan'olo aby re mitovy zagny aby ataovy zagny fô ze tianà ah. Ah voalohany nagnano charbon za efa nahavita 30 gony azoko antoko za mipody avekeo efa tsy magnatôky isany fô tsy maintsy miakatra. Ary anaboka de zao Etienne ana tagny neky nde hody ana tagny nefa atsika zay ko mbola midoko tagny fogna nefa zato gony ana zay atako ngo mavadinana io atsy heky asa atako ngo mazovy tsy heky ko magnaraky mba mido helahela akagny moa beka mavita maromaro zalah. Ooh ary madamo io koa sady tsy tsara laosagna hela loatra io sady zanako akao tegna magnano madiditry zay. Akory lavapeky e! Ah Robertina ô! Akory e! Are toa ma raha mbola voavy sa fahelana avy agny a? Tegna mbola voahognon-tsakaza e! Akory mana! Tsy hangala? Firy moa izy io akao ô? Ninakahy 70 e! Iny namako 30. Manakory? Aô eh! Aleky zany e! Zato baka ize zany tsy zany? Le voalazana. Amin'ny ohatrino moa agnamezanare zah rô? E io baka tsy very lafo prix 8000 fa hena tsy miova. Mana re indreo commence hagnekitry am prix io eh! Ia ô alaigny e raha ilain-tegna ke! Ke manakory gony e! Fa hena hoe tsy miova. Koa fa lany aterina aminay gonina ka de vita. Raha ivolagnako zany baka tsao lena mana fogna sarotiny resaka gony. Tsy magnino zany madamo, zay hitanay olo araiky fogna. Aô eh tsara baka raha mazava are tsika tô fa fiaraha-miasa amin'izy tô are mamelogno zah zah mamelogno are tsy tsara raha iadivagna. Ninjovy 30 igny zeo? Ninaha 30 gony. Ah ya, tô volananga. Isa hely tsao de tsy mahampy amy 8000 e. Ia eh misaotra fôfô. Ah ia ma complet izy tondre madame. Nihinao aminjay mo le 70 igny lavapeky. Ninakazy igny Robertina. Ireo izy. Maro tsara. Ana niany doko mandeha an-tragno akagny e, vola aminahy ato ndre tsy mahampy. Ana fô ndraiky asa arivariva ozy ana mangala azy igny. Mbola mety fogna ko andeha an-tragno ndraiky eh. Tsaratsara ny jiaby aminjay mbô tsisy trosa raha. Ia, tsy magnino zagny e. Za arivariva ma avy akagny mangala azy Robertina. Ana raha la fatokisagna ana client. Eh, isoragna fogna eky ana fatokisagna ana zany e. Ke karakory zany baba? Afriagna koa tsika mirorogno an-dranomasigny. Oh! Atantsika misabotsy hafaka tsika mandeha Etienne e. Satria baka vola tsy mila midoko ela an-tragno fa lany. Sady vola nazoko tô mbola tsy mahafapo zaha, mbola 240. Ana baka mekimeky loatra. Atsika ampody avy ake Etienne mampakatra charbon misy zato gony ana ana amin'igny tô de fa boss ana amin'igny zare manambola patron zany. Ia ia baba. Zay izy. Ok fa za aloha hody e. Ya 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 ok Etienne ok. O ala bapeke e. Azafady eto koa magnajanogno anare hely. Teboka somary nisy korontagna hely zay mikasiky lakagna. Zy misy lakagna hely zay very. So de hitanare fogna raha zany tamika misy ny vrai zany. So de nare mbô nahita azy fa faritagny. Koa mahita lahy tegna magnambarimbara mo raha korontagna raha zany teo e. Zima zany. Za rô tegna sy tanay tagna lakagna tsisy tompony zany Robertina hoe. Mety tafijibiky an-drano ka fa zany fa tsy tsy agny. Aha, zany tsy haiko fa kilakagna zany fa ok za fa izy e, hody za. Ah ya ya, anda aminjay inkena Etienne. Lakagna ndesiky igny zany. Raha fa nabalako rano igny, agny koa zare mifankahita amy balabala andrefagna igny. Ane kane, lakagna ndesin'i Etienne igny zany. Ary tsôsiko fô izy igny navalan-drano fa izy koa nisy nimpody. Tsy maintsy hafa-bola baka izy. Ah! Misy raha koa fiainagna toy eh. Ah! Milaza agny eh. Tô zany vola jiaby nindesinao avy tagny Etienne? Ia madama, 30 gony charbon vitako tagny. Ke na charbon andokisagna zany tsy nindesinao avy tagny? Oah! Avy ery oe! Tsy omby ok mbo mivolambolagna mialoha amizay ary sady saboka tsy mahatonga raha mavesatra be o milanjalanja i mandeha atoy. Sady charbon ndesiko avy tagny fa lafo jiaby. I raha mihotsaka hely andrano raha fa misy mpagnorogno. Ary tsika tô hivanga eto koa deh, hivanga am ray aligny. Fa zalah, ary eny zalah mampagnanognano foagna eh. I vokatra tsy fahaizana ry mikonty fo mahatonga zany. Ke frianko mona ze mipody andranomasina agny e. Aha, tô ndreky tsy maharitra ela loatra fô karazany magnanognano repo hely fô zah amin'ny herignandro toy. Magnaraka izy fa loso edy zahay. Anabaka izy koa mandeha magnanira papany mbô manaova charbon maro regny avy eo mbô maromaro bka vola azontsika. Magnino moa Lando ko andesina okagny izy magnampignampy ena. Aa! Ary antsovo izy. Oa Lando! Lando ô! Oay! Avy eto hely edy enao. Ha! Mety vola agnanaovagna permis igny zany satria za efa naregniregny feon'i Iadaka e! Mbola andeha togno malaky. Ah, nakory? Oa! Eh, mbola tsara papa. Ah, salama anao Lando. Zao raha tadiavigna anah io e Lando. Papanay boka voavy avy tandranomasigny avy tagny. 30 gony edy charbon hazony avy tagny ke anah mila magnaraka izy akagny amizay mbô maromaro charbon ndesigny makitra atô ave maro koa vola miditra. Ah! Tss! Ambarako mbô fa volan'ny permis kony zegny antsovanareo za io e! Kaiky andeha mipitrike amy laligny misy anareo amy resaka charbon zany ah! Za malôha tsisy raha haiky amy resaka charbon zany e! Nanety kakazo mifamaky fogna tsy ndoeky hely aby. Mivolagna fa kamo tsy raha mahita fagnodiagna be ke. Za le kely gaga aminà io, tsara ho hainà, vola permis zany tsy hita, koa tsy raha vola andesika avy akagny agnavotagna zany, za vola andesiko zio hely, efatra alina sy roa hetsy edy, mbô miaraka aminà tsika mbô mitevy kakazo maromaro aminjay mahavita charbon maromaro. Ahh hum hum za aloha tsy mahavita zany e! Aleo vitaina ho agny fa kiraha zany miambegny vola mivorivory avy aminjay na friagna eky fa avy zay avy magnano permis zany fa tsy lasa izy ko za handeha hijotso agny zay ambelako doko reo e. Maditry zaza reo, tegna fanampogno hemboka za miditry zaza reo, ary zare ze fitoko akato mbô misy vola ampidirinjareo ake. Ehe, mandehandeha agny izy koa fa lera fihinanagna, avy ake izy homagna avy eo izy mandeha koa. Tanà zany tsy ndraiky hagnano maboto an-tanàgna aky ingahy. Ary magnino moa Nadège raha ohatra koa ndesina mandeha andrano akagny izy mpandoky nare. Ooh ambilà koragna madama, tsisy raha ilagna vaiavy agny hagnano vesatra akagny koa, mba hena tsara be asa charbon zany, manety kakazo, mibatabata zy, gôdra tsy gôdra amy ranomasigny, aloha etsy andagniny fa fa tsy hay anaovagna azy. Hi ko mandeha agny hanahiragna zahay oe sa tsy ndeha ui han izy ko fandriagna raiky aminay eo akagny ke tsy vanigny tsy amany antegna sady agny ko tsisy mangidy gany fa raha ambarako anao mamany tegna azahoam-bola zo aho izy ko ingahy namako zay navita 70 gony afa dimy hetsy mahery. Anapaka tokony raha mbô miezaka koa fa raha paratsy ny mahavita 70 gony. Ho anadazy! Nadazy e! Ho anadazy! Wallah papa zegny mora fahavy ô! Ana de fetoy. Ya avy za. Aza mandikandika aminahy akeo eh! Mbo avy agny mamanaka agny fa tsy teregny antsemany mitsy zahy. Eh nampalahelo za heky zanako eh! Olo jiaby magnilikiliky aminazy igny. Zay! Mipitraha akeo ana. Ya mbola tsara ana papa. Mbola tsara fa zao izy Nadège, anao mititaiza tanagnan'Antsohihy toy mizaha olo mpagnamboatra tragno regny, mizaha gony ciment, Tegna mitady maro za hitanà io anaovantsika charbon. Aoa tsy magnino zany papa fa za ndraiky sakafo koraniko za tsy nefa de agnaraka anagnaty ala akagny sode fô boka mitetitetiky tonga za ko anay. Oa zala, za moa nivolagna anao andeha agnaraka za akagny fa mitety tanagnan'i Antsohihy aketo anao za, mizaha mpagnamboatra tragno, mividy gony ciment. Zay, amezo roy aligny akagny izy ramamany, mahazo gony ciment 40 zany amy 500 araiky. Mahaiza mody edy e, tsô hariva akagny midoroko agny ana. Zany moa raha fatany zo ake, sady ake boka tsisy lalahy tia raha magnani, tsy maintsy mody fo. Ametao eky vola mamay misy andianako. Ndray, akagny anao e tonga de efa migiaka mangidy zany, tô 500. Ya, misaotra mama. Afa valan-draha an-tragno akato moa ampigahigny mangidy isaka harivariva izy io. Ooh, koa tsy migiaka mangidy kony maman'i Mpandriagna e. Izy ake endriky ona tegna fa kirikiri hely. Aa, za ko mandeha an-dranomasigny avy ake madamo, mipody avy agny indesiko voany antalôtro regny izy. Olo fa angala-karatra amy tagno ho avy, mbola maman'i Mpandriagna fogna. Antsika tô mô baba mbola andeha am place fanaovantsika azy igny. Humm oay ah tiany mbola azahoantsika kakazo maro akao atsika ze mbola lanigny le hakatsika avake mifindra amizegny fa calme ana. Eh za boka mahita lakagna tsiky karaha fa mitody doha mikinga igny. Ary raha ino raha tany vaiavy reo roa agny karaha mitantagna lay roa agny. Izy efa nisy tsy makamba azy tena e za lehibe aminazy mangala makamba zay magnani tady vola vaiavy barko anay tiany no. Zany tsy aminazy fô ke ividianantsika rony ihany. Eya igny any boka tsy maintsy aminazy fôgna antsika makamba ndraiky vary lava antsika roa. Ô baba tonga de efa avy reo ankagny raha be io e andrisa be atsika boka hijanogna aketo atsika zay hijanogno. Tsy ndraiky mbola lavitry loatra tany tobiantsika le baba. Avario fa baba andrisa io ô eto fa tsy magnino fa rano vake mahay mody. Atsika omaly vagna makamba am vaiavy atsika io e ajanogno ake raha toy. Hivangaro ake handeha aiza koa. Ke manakory zany? Pakitazy tonga de ndesy sa mbola ajanogno? Oa! Efa samy nde entagna azy koa tsika zay batemy na Etienne agny ndesigna agny ambony tanety akagny ho very akeo eh! Akory vola aminah ka tsy lavitry be rô! Tsiko vola aminah mpo antsika kaboka am vaiavy sa manakory le aminah ô! Eh! Tsy magnino zany sady ny natondreo tsy lavitry tany misy azy. Akory vaiavy eh! Ma, akory eh! Mba mahataoko zalahy anah tô e! Ke na raiky fô tô zay tsisy namagna! Tsy midogno very etoana i vaiavy tô hein! Eh lalahy eh, izy tô koa nitady vôla eh, ary izy tô tsy raha sambako fatako, afa fatako isan'andro, efa tsy mampatahotro zany. Hoy za ndreky, vadin'azy io magnetsiketsiky tongotro fogna agny antsohiaka agny, anah raiky fogna mihosotrokotra tô. Ma lalahy eh, izy koa vadiagna zany efa tsy iasako lôha eh, haignanahy koa fa veloko za tômpony, za fa pare edy igny, lalahy amizay karaha fa mankalinkalefako ôlogno fogna. Ke nazy raiky fô minday lakagna hely tsy mavozo dobo. Eh izy koa dobo zany kone lozan-draha eh! Ara zany tsisy olo hahay loza zany, zany koa fa ho avy tsisy fiarovana ho azy, ary za tô fa dimy taogno nagnanaovako velon-tegna anahy tô, mbala za zety tô eh! Ary ino mô tegna fa nazahoana maro amizao ka? Makamba sa vary lava? Eh izy amizany ramose tegna misy aby jiaby eh, zay ilainare fogna, ata firy kapoakany nare? I ke manakory zany baba, ata firy kapoaka i? Atsika ataoko ny herignandro tianay, ataovy mandeha fôle izy tiky. Ya eh, ataovo folo kapoaka vaiavy eh. Ke mankory re, tsy angala drakaka koa, mbala misy drakaka hely kony akato eh, hazoko. Aa, drakaka zany tonga de efa andesinay drakaka jiaby zany. Ary izy ramose hoe andeso 5000 jiaby igny. Ya, zay. I kapoa aminjay makamba io. Ao, ano ary agnanaovantsika azy. Ha vaiavy to koa mipozipozy, tegna tsara, tegna tsy ratsy vaiavy toy eh, nohon'izy mihosohosotro kôndra fô mitady vôla, ary tegna vaiavy mahavelon-tegna. Blé zahay koragna aminazy, ary izy ty efa regniky tsy manambady, dika zany fa mahalalaka tanteraka izy ary afaka mandeha agnalan-kôko atao koa, ary vaiavy mahavita mitady magnantono tegna hileky. Izy koa ka ty an-tragno ka, fitetika ka fo mitavandra masikaroso fo. Zay ramose hoe pare makambanare, misaotra eh. Ia ia, ok merci eh, i Ola fa peke. Oi! Ndeso agny edy kapokatsika jiaby reto fa za mbola agnamboamboatra hely sady mbola hikoragna amy vaiavy tô iagny. Oa ainga! Hum! Heky plan-na Etienne. Tegna deuxième bureau nandraha taona i. Oh oh baba, anah calme tsendriky fa vaiavy miasa magnani tegna hileky. Aia ia, ndao anah fa ok fa tonga de fa aloky raha jiaby tao eh. Aloky kapokatsika matsagno. Ndao agny anah. Hum hum, karaha nimpody ndriky lalahy araiky tô eh. Raha tiagnino ô. Hum, sôranazy amin'ny tsy mbô hitany, karaha sôran'olo nitsegny avy tetsy nimpody regny. Hoy zahay vaiavy. Anazy mô kôfa mahazohazo makamba ndraiky raha alainà ry mô. Tonga dia efa makitra antsika e sa mandre toy misy toby etoana mandre angalan-draha to. Ma sagnatria ny vavanala lahy e! Za tô tsy maintsy mody fa za tsy matokagna ho andriagna ty ala tô e! Eh tsy zany baka izy tiako koragny fa magnino moa na raha magnano namanay mandre to. Humm ary agnankory reto raha nisy hifiky reto tsy ho robaka, tena haratra ke izy tô. Ke ampandevezigny baka reo makamba jiaby reo asiagna sira aminjay izy tsy robaka fa na tsy ty doko fô zandriky. Le tegna tsy azoko baka e, ino moa raha tegna tiana hahatongavagna za mipetraka aketo ô? Zany baka le tsy haiko aminazy, za hidoko aketo tsy haiko hoe ino raha tia tanà. Eh tsy zany baka zy fa tegna mafitsaratsara za vaiavy ohatry anah io vaiavy mbô mitady vôla sady za koa tsy manambady anah koa tsy manambady koa haiky be io tsisy raha ampanahiragna atsika. Malala he, koragna ambalavoregny koragnana tegna e, ke haiza moa reo i mipetraka am tobiny lavapeky teo igny? Ia, zay ro lahy baka toby araiky io. Humm, afa hitako rô ramose e, izy koa fa pare za hamaly zany koragnanah zany, mandeha rô fogna za, fa zay malôha e, za tô ndia hiasa no hasanah tô. Ia ia, ok, misaotra anao re. Humm, za ndry koa nanandiniky koragnan'ny lalahy igny, karaha otrany medy miady am sofigny anah, satria za miasa andranomasigny, izy miasa andranomasigny, antegna adign'olo fa tsisy vady, antegna koa tsary niteraka, zay roa togno ko mitambatra mety mahaboaka raha gedageda zany, karaha agnaraka koragnanazy feky za io e! Tsô antegna tô agnano antoboavin'omby zany lany taranaka aketo, antegna amin'io tsy olo magnankory hely, ma hidirako fô koragnan'ny lalahy igny e! Eh Jonathan, anao io mandeha aiza? Za zegny mama mangandoha e, ndoandroandry hely e. Hoandroandry? Ary natanao aiza volan'ny charbon ndesinà tery igny? Anà te efa intelo mipody. Tô mama e, vidiny roa, roy aligny, fa raiky nikitrignin'olo 8000. Ana zaza tô donc lefaka. Tsisy fagnahy zalahy e. Charbon alaigny 8000 ka le andeha vidina 8000. Heverina avarotrin'olo lefaka moa izy tô. Ana io mbô mandinihy jalintsika ana io. Ana zay efa ndoandry, ndia hiadagna ambony fandriagna agny. Zah zany mena maso aketo am fivarotagna aketo. Anah koa fa tsy mahavita jalinah anah mody ao am babanao agny satria tsisy varany zah itarimenao akato. Anah olo mbô namagna hamelon-tegna. Kilevaleva ndraiky raha tana velon-tegna-tsika. Anah koa avy am babanah verina tsy vahinjaly anah tarimin-dreny kely akagny. Heky ejaho edy zah ndraiky velon-tegna-tsika akato eh. Ke zah mama fa marary na lafiko mora fô raiky nindesiko farany. Za tsy tiako valivalianao amin'izy zany. Nagnino izy koa nampodina tato? An? Nagnino? Volanao moa nividy zy? Bénéfice raha tadiaviny koa fa mivarotra zany moa tsy raha magnampody vola io. Anao koa fa tsy hay fa mivolagna ho za. Anao amin'io fangatahagna vola vidy lamba, kiraro, sac zegny hogno ô, mila satroko ô. Anao amin'io mbô raha nitavandraigny hely mijaly tô anao fa tsy nahefa na zeke fagnano marary anao andry. Magnino moa mama kô raha hafa raha navidy tsy tako hitata charbon io fogna e! Io kony mama hazo konogno tegna mamparary agny anahy io e! Antegna amin'io fa tsy mitombo, fohiky lalandava fogna, isak'aligny mangandoha, voan'ny sery fogna. Ana ndraiky karaha fa mankalefaka za am fivarotagna charbon to. Magnanio atan'olo mijaly zany magnanio. Ino raha tsy niboahana tamin'olo nanandraha tagny. Zay atao ato mijaly mivarotry charbon zany. Ke ino ze raha ndeha ampivarotagna ana tavandrena. Ana zany ndeha ampiantsokanjoagna am botibotikin'olo am bazary akagny raha mivarivarotry raha agnaty botikindreo akagny. Tsy dinihina za atao va ny fivarotagna charbon? Ary azovy ma olo tavandrena andeha hitata charbon mandriry io azy io akagny. Tsy tana hegnena fareraky. Efa anao edy olo mitata azy io ake tsisy eky. Anah kôf tsy hagnano kalamigny anah akato, anah kôf tsy hanjary volagniny, arô ny hentigna anah mandeha am babanao agny e! Zah toa mavelon-tegna koa zah zereko fô akato, mbô heky mô tsisy namagna zah mbô mavita tegna manôkagna, fa anah kô mbola ake fô anah tsy maintsy iraky hivarotry charbon, anah kôf tsy nahefa azy, arô ny hentigna mandehana am babanao agny anah miadry jalina am renikelinao akagny. Efa tagny edy na TV mijetse he mijaly zah mama alaivo ana zeo alaigny eto anaty fiadankadagna tsy hainao moa zah ato olo mijaly eh tsisy fiadanagna zany. Magnino mô nama kô manambady ave vadinà mandriry saribô. Zaza lefaka tsisy fagnahana. Jonta fa tsisy tambitamby aminah fa heky ana izy aza tsy manjary volagniny efa za fa empaka lalahy edy nialako babanah kely mbola hanambadino koa e tsisy man manambady zany anah mibognosa anah koa fa tsy havita ho za kone e. Ary magnino mao mama za koa raha namivatro tonô ko otry zaza madiniky mandeha ake regny ary heky be regny tsy mamparary za mô zaoko vôla. Hein! Hivarotra tonneau koa zany tegna tiana. Ndao ary. Hividiana coco hanao amaraigny. Anà mikôpiko azy, anà mahay manapatapaka azy ahaizana azahoana bénéfice na tsy azahoana. Fa tandremo raha gny mandeha mivarotro izy io harivariva, mody haligny, dix heures haligny mody an-tragno, efa pakitazina amin'ny dôkon-tany ake hitanà Jonta fa za tsy misangy aminà o. Kôfa hagnano sary lefaka fa mibogno sakato mintsy. Mivarotro maraindraigny ena 11 heures fa mody ary mila mahy lafo tsy atetetiky tsy lafo avy agny zivy eke hoanikoanigny tsisy zany fô lakandro ana huit heures fa tokony mody tsô neuf heures dix heures ana vô avy antragno za raha hianarana hagnano lalahy fô za misy vôla dimy aligny anaovako départ anao amin'ny eco zany tandremo maty vôla io fa azon-draha anao tsô hoe izy toa vôlan'ny mamako ampiasaiko na de maty za tsy voasiaka hitanà tsara raha mahazo anà fa ataovy hevitry hamono vôla io hena tsara fa za reny nanteraka anà ary nangeda anao nda manjegny e ah tsy haiko raha mbola mampitsangatsangana anà ke midangidagnaka amy zahazaha ake zaza tsisy raha ilagna azy e ta raha raiky tsy tiagna ta raha raiky tsy tiagna mandriao agny. Ao, avy amle tegna tiako, hivarotro tonoko mitetitety bar regny. Fa za mitata saribogno megnamegnatra sady lohako mangagna, za mahita lalahy regny tsy maseky mizaha zareo e, mondriky ambany fô megnamegnatra. Oa Etienne a! Tsy misy ambilagna moa io vidin'ny charbon i, tsy ambilagna vola zaha? Ia, ambilagna na. To rehetsy toy apetraka aminahy. Ana io ndraiky tsy manambady anao amin'ny antsohihy tô. Ana zalahy koa manambady madika anao e! Ary tegna tsy ambelako akorontako akagny izy koa heky edy anah manambady sakafo ve mba raha tsara ny marigny. Za tsy manambady Claire. Matoa za andeha amin'ny tragnonakahy akagny mbola misy zanako akagny mianatra. Hagnatitry vatsin-jareo diako akagny. Aô, ary izy koa fa voahatitry vatsin'ny zaza zany, anah mila mipody eto edy e! Ooh za tsy maintsy avy hum ah! Tany fahitako teo ihany za tsy maintsy avy eto za. Aô, tsy magnino ary zany. Ary za koa fa tsy hitanako eto, mety efa lany tô makamba varotiko tô e, tragno efa hitanà, mandia anah akagny fogna mô agny za mandigny anah. Aa aô, ehe fa hitako ndraiky tragnonao. Oa papa! Ola! Papa na mandriky de. Boa, izy moa mbola tsy eto? Ehe, mbola an-dranomasigny egny izy e. Mbola an-dranomasigny aky? Ah zany tsy possible. Za narandraigny nahita zare ndraiky vaiavy fotsy be zay ta bazarin-dako tarô. Za nandeha nagnaraka taxi ny namako zay. Zay izy fô. Anao edy landô zay mavandy be magnanjany e, de tsy tiako. Babanà an-dranomasigny akagny oza. Ahahahaha mama, za zala tsy magnonofy e. La lamba fisikininy igny kony hitako e, masoko roa tô nahita raha zany. Oatina! Oatina! Ô papa! Ndeso agny edy lamba maloto anah reto agny, alognoso agnaty kovety ka fa maloto aby jiaby io. An, ia. Azao moa antragno ka. Mama ka. Ody reo ato. Mandroso oa. Avy marigny papa Nalando e. Ana baka mama fa nivolagna narandraigny za nahita zina mbola tsy ko nifamatra fô. Hum. Are zo mo vaiavy malandy be namana ta bazarindako ty zany e. Ah! Vaiavy ko vaiavy tsy serie ko vaiavy. Izy nividy charbon taminah, za navendrivendry ny heran'ny tanagna jiaby nagnaraka azy jusqu'à bazarindako tarô. Ah! Nialako boka avy teo za nandeha nody. Ke nazy mo vola ve? Ia, nazy driky boka vola. Toy agny dimy hetsy toy agny. Mo, nandehandeha ho anatsenan'ny rapapa to e. Ooh, nahafaka andratagny, tegna nifegny zahay tanà i madamo. Ke manankory hinagna e? Hooih, tegna azafady aminà madamo, tegna tsy tafihinagna aketo mihitsy zah niany e, satria o nahay nahita canal tsara zay dona miverigny zay tanà i, namako fa miandry zah agny amy lakagna, juste andeha agnatry tô fô raha diako zay efa impody edy. Oa Etienne, nahanigny fa tsy tagnatin'ny kibo. Oa madamo, rano kony mikomandy zahay oe. Koa takatra rano nilosogno mody akagny rekitry kalakagny lasa amaregny koa zay fitapialaka eto. Ah tegna marigny zany mama. Inda papa asa zany. Aza midamamoeseky fô ave baka mbô malakilaky azoko permis-nakahy aminjany. Zay, sady afa mahampy karakaragna zagny vôla io. Tonga de efa karakaraio akagny zany. Makara Majunga. Za mipody avy agny, tiako fa vita permis zay. Ary za tô moa papa tsy mba mbô misy asa hely tokony azazahoagna vôla e, karaha ny landao fô ndraiky koragninareo e. Ah, za mipody avy agny koa zany e, amiagno fôna aho varovarotanao agny. Ke za fa izy raha mamana e. Ao ary nda malakilaky e. Wa, hitan'ny landoza igny, tsaiky ratsy. Soa ihany mba mbola voavaha olagna igny, nahita excuse tsara za igny. Ary ka ty saika marahana regny vaiavy malandy zany. Lofony Ary za ze to andeha aminazy agny. Za tsy raha handeha an-dranomasigny agny zany. Afaka dimy andro zay vao mirorogno, tsy maintsy hilogno amy vaiavy malandy be kay. Koa sagnatria hitany lando koa magnara-dalagna agny, ehe, agny koa mahay fagnazavagna azy. Amaregny lando e, anah mila mandeha Majunga. Karakaray malaky permis-na zany. Hum tegna tiako koa ny raha igny mama e! Avy eo tsy sarotiny hiady moi mety aminakahy satria tegna fa tia asany zay mine e! Ary izy koa fa miasa anao e, miasa taxi, mbô omegny versement mama zany isan'andro e! Moi hana aminjany ndraiky baka za matatry fa za tsy maintsy magnampy anah fô. Ke za baka mama mbola tsy ampy tagno mbola tsy tokony hiasa ke na de zay mezany papa vola i mô hivarotro ino hum mangaramany. Efa haiko koa ny tsy fitiavana zah tinao e, kanefa ndraiky zagny tsy nataoko nakivy zah am fiainagna anah, ataovy fô raha ataoko hitanah i zah koa mahazo vola avy am papa, hivarotro lôhany fripy regny, zagny fikasagna anah i. Zah koa vidianany fripy balle araiky ma pareo eh. Ia, ataovy zay metimety na de ze, zany tsy raha magnino, raha jiaby samby amin'ny anjaranazy ke, izy koa fa tsy mangalatra fa tsara, ave vola i avory aminaha tô eh, tsy raha lanilanigny fogna akagny. Ana amizany baka tokony mbô mividy rano mangitry zoky satria baka ana handalo marikitr'ologno igny hielakelaka hangaramany zagny aminjay baka tokony totofana hely amy rano mangitry zy. Mbô janony ty nafangodanana zokinah io e! Isaory Zagnahary mbô tsy nampiako aminazy. Humm lôfony! Sagnatria ny vava baka zany handeha aminaha. Mbola hangataka vola aminaha anaty na eto zaho mivolagna zany mba hitako za tsara be kinena ndraiky fregn'ologno boena io. Zao e, landoy amaregny andeha Majunga, atsika telo fogna akato. Tsy mifagnao e, isaka harivariva gadragna varavaragna. Zany eky mama, mahatafaboaka ho ana zoky e. Ho vita permis nazy zany. Oa Etienne, raha atodiky namany aiza malôha ny lakogna tô? Anà moa mitavandra hoe mbala andeha amy tany tobiana resy lavapeky igny? Atsika tô tsy andeha agny e! Andeha agny amy tany tobiako akagny fogna, sady akagny mbala maro kakazo. Anà baka tsy namako hitatitry kakazo Claire. Tsy le zay ro lahy fa miara-miasa. Zao raha ambariko anà Etienne e! Matoa na tsy lakagna araiky aminazy avy tagny, dikan'izagny misy dikany. Atsika roa ze lakagna araiky, ary atsika roa koa ampivadiana. Zah miara-miasa aminà, vitako aby hasa tany lavapeky zany eky. Ke aiza zany lalagna mbo antsika? Ehe, tsika zay fa tsy mandeha eky moa mivily aketo agny magnitsy igny fogna avake fa tonga de. Ke azo nahantoko fa misy tany manjary andriagna akagny? Ana aminjany mahazo matoky e! Fa ka nisy tragnotragno hely zay fa namboary kif vantanako izy ka zah mandeha ato. Araraha mbariko anah tsy tsikaroha fa kony olo mipetraka akao e! Maro olo ka maresaka magnani aka mpagnano charbon aka mpagnano glacière re aka olo mangala makamba maro fô ke fa samby mahasana azy. Sady enah tegna marigny aza de matoky lavapeky igny anao iboka ivorehiny zy raha tsy fagnahy igny ana zay koa mahazo vola maromaro saky ny mivadiky aminah. Aa! Zany! Ary zany nahatonga za tsy ko mbola hidoko tam dianay farany igny. Aleo fô tsika roa nambarany, avy any koa tsika manomboko ndraiky hoy. Ratsy fagnahy zany le zalahy igny, ke hoy za ndreky igny. Mbô ndraiky voefantsika fondron'ny lakagna geda be ndesintsika to. Hitanà Etienne e, ana io baka tegna mbala votsela niasana tamin'ny ranomasina to, fa za hitanà io tegna fa hela, tompony izy tô fa fankazatra za, ary aminjany tsisy raha atahoragna tsika roa raha samy miasa, anà magnamboatra charbon, za manisitry makamba, atampitra volantsika rô mahefa hôfan'io e, ary atsika tsy môdy anà koa tsy mahavita zato gony amy charbon, ary zany tonga ny lakagny tsara be mintsy. Ma! Tiako eh! Fa za mila ampianao sady sandre mahita anah kony tegna matanjaka marigny e! Anah misy vatagna, haiky be hibatabata kakazo igny tsisy dikany aminah zany. Ma! Anao aminjany baka aza matahotro eh! Izy koa lalilalahy tsempotsempo hanigny re kone risque eh! Koa fibatagna kakazo edy avake nah angala famaky kondite vizero mbala vitako aby zany. Zay Etienne eh, ana ze magnaraka igny fogna avake mpangala sisiny arô moa rô toby vantanantsika. Ah atsika hidregny agnatinatiny akagny atsika tsika tsy hijanogno amreto. Oa! Agny edy fa tsy manjary idiragna eh fa tsy homby hitanà lailain'olo regny agny mitsangatsangagna olo manisitry makamba regny fa tsy mety efa ake fogna tany volagniko anà fogna raho. Dikan'izany ambela aketo mboa ny lakagna re. Ia, aroa izy ok co de loson-drano fogna. Zay, anà magnaraha eh, ndeso aby entagna re, fa tragno vantanantsika arô hagny misy legno e, akatsika mipetraka eh. Ah, ia ia, ary ndana aho. Ah zalahy e, tsy ndraiky la fagnahy lavabe ka mahita za tsy niraka taminazy, ary kinga nindraisan'i Claire za to tsary hitako fo kinga, ary izy ty ndreky mafy tsaratsara toa i, ary za mahita vaiavy toa vaiavy mitady vôla. Tsisy magnavia hely abuse am raha andrano ato. Za ko mahazo vola avy eto za tegna tsy hipody am katio ake. Vilompotsiny antragno aka. Sady fa tafiboaka koa zany kanay zay e. Afa nahazo vola nanaovany permis mbola izy mbo mitarimy mamany agny. Oa Etienne a! Anandry karaha hela! Ana io atsy raha mbala magnaragnaramaso regny va avy manisitrisitry makamba regny? Oa zalahy, he na zany ndraiky koa, zy ato baka tsy haiky ny resaka aloha amzy reto. Maro hentagna reto ato. Ana viavako fô atsika aveo mbô miara mibata tô iagny. Ehe, zaho niany rô fa tsy namana hitatitra izany e, zaho fa hinday lay naha tô moa fa ndeha hagnano hasana, sao de le tokony hazoko igny hazon'ologno, tatero naha fogna e, anavake naha mahandro e. Oazana, hanjary mpandoky naha zaho tô, tsy lolo atsika ndizaha kakazo anaovagna charbon agny. Ehe, zany tsy mila zahagna moa zany tsy sasatra, mila mandeha hely fogna fa mahita kakazo agnanaovagna charbon zany edy. Folakandro atsika magnano hasana zany fa za ze marandraigny mbala agnano hasana he. Ya, ok base, tsy magnino zany. Na za ndreky kofa masamasaka hanigny anaha agny matsantsagna akagny, afa mitsôfotsôfotro amregny amin'ny aty ala regny za, mizahazaha kakazo zay maty akagny anao. Bon mô tsy mizaha kakazo mitsangagna le mbala velogno re mô fa izaha raha maty zany. Ehe, mandroboka tontolo iainagna regny mamono kakazo velogno regny. Le fa maty maroboe re, refaky azo anaovagna charbon tsara reo. Ary isaoragna re tam faritra tô tako afa maromaro honko navolona re reo tegna io mitsy ny tsara aminazy. Eh izy koa hibatabata kakazo maiky re mbô vitako eh mra mahivogna be re na misy fôlo izy lanjaiko tongako. Sady haiky koa kakazo maiky anaovantsika charbon malakilaky masaka. Anapahagna kakazo ny mahela azy tsy madigny herignandro fa masaka digny. Eh Etienne a! Tegna sambatra kony zah zany nanagna anao eh! Zah ze nanjary maivamaivagna velon-tegnanahany, mbô misy raha voavoriky koa tam zah te, lany amin'ny hofan-tragno, lany amin'ny varivary eh, tsisy raha voavory, ze mbola agny nahazo anah io mbô mahazo hentagna hely eh! Tegna tiako zah fanodiana tô eh! Ia, magnanjany baka kony ato. Vaiavy mikandra, mitady vôla otrenagno tegna tadiavigny. Ke tragno pitranao antafiampatsaka moa fa ninazy io? Ia, fa ninazy izy lôvanahy tam mamako. Zany? Ehe, mba fa tsy tokotany eky tadiavigny aminje zay fô le ake fogna akatsarentsika. Ia, tegna zany e! Zay malô serio e, ambelako anah mô zah nde nisotro makamba tsô de zah mbôla mahazo fô. Ia. Ohatra ela aby le sipa kely tam ray andro vidy doucement taminah igny, zaho fa mifiry, za tsy te ho sambatra. Any anaran'izy igny fa tsy tadidiko tsony. Azovy Jesosy agnaran'izy igny eh. Samby elako igny lesy lasa vadiko mandrakizay satria efa nababo ny foko manontolo atolotrako anazy ny fiainako manontolo. Za moa maçon mpanampoatra trano asa. Za tsy manambady ary velonako tsara mitsiny. Ma mbô sambasambako eko anao e retry nahologno za mbô nisy lehilahy nagnano rendez-vous amin-tegna ary fialagna tragno igny tao ana raha raha e nagnano sary nigiaka mangidy fô zay hita amin'ny ery mama tany zay vô tafiboaka asa raha mbola ho takako akato edy lehilahy hely maçon igny tsy ndraiky faningiana eky za ela loatra baka ho ana zahio ô. Izy koa faningany moa za atako akôry e, afa tsy hanjary edininay eo amizegny, ingiako mandeha migiaka mangidy feky. Hum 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 izy ho ana raha mizesta be rô, avec reban aby. Agnano raha ho ana izy tô niany, mblay ndeha togny igny. Akôry mandresy e! Ah! Ah! Midoboka be foko zany, anarako tonga de tadidinao mitsy a! Eh mbola tsaroako e, ke agnarako moa fa tsy tsaroana. Efa tsy tsaroako, efa ela loatra. Ela he, raharaha eky zany e, Nadège agnaragnanaha. Zay le tadiako rangoela Nadège. Za mandresy tegna tsy ela zay hikoragna aminao e, satria zay raha nivanga raha fô nialako tragno tagny. Resaka sika koa anie Nadège tsy lafo fa fo kely e, ary laiko valiny ihany ny any Nadège ko raha sitraka amin'ny fonao. Humm, asa koragna ino eky zany e ka, koragno ô, eto zah mitandregny. Zao izy Nadège a, hitako anao nividy gozoma tamin'ny andro araiky tamin'ny tragno namboariko tary e. Tegna fa nagnam-pitiavanao anao fonakà kely ty e. Ana io ndraiky tsy ankalefaka zah moa, zah hitanah io baka olo tsy de normal e, misy raha marary. Tsy magnina zany Nadège fa tsabointsika zany a. Hopitaly anie Nadège misy antsoy eto e. Aretigny anah zegny tsy afaka dokotera mandresy e, nandita hagna aby. Oh Nadège a, aretigny inona moa loatra moa zany Nadège no tsy ho vitan'ny dokotera a? Hum, mamengatra zah hivolagna zegny ndre mandresy e. Ambilafy ako ana zah ody e. Oh Nadège aza beky mandeha mode moa Nadège, mijanona aloha. Anao anie tiako e, na boka na malemy na magnino na magnino, volagno aminah fa tsy mamegnatra anah zany Nadège a. Aa izy koa fa magnanjany basy tsy magnino ambarako anah feky ny tegna marigny. Ary zao basy izy mandresy eh, za hitanah io ko ha volagna ho avy reo fa feno 18 taogno. Kanefa ndraiky le ologna aketo mbola mamani-pandriagna fô za. Mbô tiako hiala zah raha zegny fa tsy mety mahay hafaka. Mampime ahy anao Nadège, zany anie tsy aretina Nadège fa hakamoana e! Zao Nadège za mahita vahaolana, efa mifanambady antsika roa, Manao réveil Sandera fa tsy mamany am-pandriana tsony ianao raha mbola kilan'ny mandresy be Njanahary. Dezy a han! Tegna tianao marina moa za ty? Mavia anao mipetraka ampofoana ka eto. Oh bebe. Hum zah tô megnatra e mbola ho ety io aha. Anah koa tegna tia zah basy zah vidiany téléphone. Aveke ko angataha am ray aman-dreniky zah. Tsy magnino zany de za fa pare amin'ny angatsiniala. Ty tablette naka ty tonga de ameko anao agny. Za vidy téléphone vaovao be la avo lenta be regny ampiasaiko. Hitanao Nadezy, fankazatsa tsara antsika roa, afaka dimy volana amizay angatahako amin'ny ray aman-dreninao anao, ataontsika fomba mangetriketrika ny marantsika roa. Ya misaotra tablette mandresy e! Fa mivadiagna zegny ndraiky anah itsy ndraiky havandy edy moa. Za tsy mavandy Nadezy, ataoko reny tany sy reny lanitra ho lazaiko amin'Andriamanitra fa anao no vadiko mandrakizay ety an-tany. Aô, ho hitako e baka zany e! Zay fa za hody malôha e handro indreboka rô nahay hariva fogna e sode fogna vosiaka. Efa malalaka anao Nadezy, mandalova amin'ny fiasako ary e! Za ao foana hitanao isan'andro. Efa mandeha aminakahy ary ianao Nadezy mahazo vôla. Aô, zay fa veloma anao e, za hody. Ary tsisy bisous Nadezy. Ehe, aletantsika amin'ny magnaraka zany e. Hum, mbô takoagna ankôry aky ampiasa tablette tô ve an-tragnonay ô ka. Tsy maintsy ho hitan'i ery mamako fogna baka za azoko ampiasa izy tô. Za zegny ndre ndraiky manavaky asa alôha e, tegna marigny. Hum, hitako hevitra, atako sary hitako ma. Le ologna magnaraka koa, atako agnankory koa hivôlagna amin'i ery mama ndraiky papa misy olo hangataka za afaka dimy vôlagna. Sady za amizany anie efa hampitagno e, hum, tsy jireko aby. Asa aiza aby olo mpivarotro mangidy aby mandehandeha regny, zeo edy e, antegna mitady zare, zare tsy hita. Lera antegna tsy mitady zare mandroso mangidy e! Zare midaladala magnantô hoaro. Oa mama, ke landona tsagna tsara ty. Landô volagnina zany ko ne mbola tsy tonga aketo, mbola mazenga ao akagny izy. Ana mama mavandy e. Za najagna masoko be tô nahita azy mitonga taxi okagny. Ke ino moa raha nivolagniny taminao na nahita azy zany tagny? Ehe izy ndraiky tsisy raha nivolagniny taminah mô izy nahita za igny nikatihiny Tina hozy izy taminah de marako raha hafa nandeha tato. Ah! Ehe he bebaka zany niany tsy maintsy hinagna haligny eto ke na koa mahandro ataovy efatra kapoaka vary e. Hum mama tsy toriko mandoko niany za fa natsagna Nadège koa zany. Nadège zany mbola tsy avy e, diana aza nandeha nigaka mangidy bazary kay. Oa mama, fa ela koa nialan'i Nadège teo e, rango tam telo, zahavo ze fa amin'ny enigny hariva, zany mama fa tsy fividianagna mangidy fa mety fa mangidy hafa e. Ary tegna marigny kony zany e, le raha mahagaga baka retsy tam telo tarivariva izy niala teo ze efa six heures hariva tô haigny mbola tsy ety nody, raha figiahagna mangidy loatra moa raha tany agny e. Hum igny malôha tegna tsy atokisako, igny efa misy lehilahy mama, fa nare tegna za sôrogno loatra aminazy igny fa eh igny mety misy lalahy ambadimbadika agny mama eh. Avy edy anaty nandrika raha tsy ampagnahinà io e! Mbola lahazôvy mô te olo mamani-pandriagna magnan'igny e! Ary ndasaka vilogno môtro e! Avy etsy avy avy agny tonga de efa magnahaka vary. Ehe mama za tsy nde hagnano zany, za tô ke mandoky tsara mifagneo aminazy igny, alô izy midemerde. Ketsika tô zany tsy handoky hanigny jusqu'à fôlo. Ary zah zany karaha maharegny ologno izy nidriky zany mama. Hoana Deze! Hoana Deze! Woo! Mandalo avy ato Odena o! Ia avy zah. Raha mangidy nino loatra moa nigahana jusque amin'ny neny igny tô ee. Ary tablette njovy moa aminah tô na Deze ee! Karaha fa mitagna téléphone maventy ery zany. Tsara donc marché io akagny, mbô mbarimbarao eh, sao de zahay mbô mahavita magnano fogna. Ary asa mbô taiza moa nadezina zaho na telephone lafo vidy be magnani tsy indreky nangalatra anao itagny. Oa mama ndreky tafiriagna moa zaho tô nangalatra a! Izy tô telephone hitako, za avy nigiaka mangidy igny mipetraka amy sisin-dalagna tsisy ologno teo moa nindesiko e. Ary iny fona nahalignena tagny e, tam telo e naniala tena de ze zahavo montre ndre afa amin'enigny hariva. Hum mamay tiako ho hainao e, tsisy mpivarotry mangidy kontao e zany za zare reraka fô za avy te nantotry tamoron-dalagna nantotry te tamin'ny enigny zare vo nisy avy tagny navy zay avy eky za vo nigiaka ave nody. Ary nagnino moa mamazi tsy vidianagna katrafy amin'ologno aby mivatro ody gasy reo toy zay lany 500 isan'andro aminazy aky. Azovy moa tavandry anah giaka katrafy mangidy be rarany igny ha! Ary tsy lay mafaiky moa ilaina omzy zany kony rô mahafaka ahodiny amany zany e. Mbô tiako mifindra aminah izy tô ty na ofa hempaka baka za volombolagnina ndraiky izy tô koa mifindra aminah hena tsara bekiny izy. Ino? Sagnatrian'ny vava na des tany ho agny fogna batenao agny le problème ana aza afindrafindra amin'ologno tô i hum ano hely edy za mbô hizaha tablette latsaka tô tagny e. Ary mahagaga za izy tô raha latsaka zany anie e tokony ho hisy vaky izy tô ndreky ny tegna mbola tsara e tegna mahagaga manao tablette tô e avekeo amizay boka chargeur mbola amina sa very miaraka amy chargeur izy tô ta. Hum ialako edy amin'olo lefaka tô sao de boka anao niany ho azon-tagnana anah fô. Ese tablette hita miaraka amin'ny chargeur tsara sens ery ingahy eh, le mangaramany be igny. Hum mbô matiko fona niany le bilao maty be tô. Eh na dia lokinao edy ataovo eh. Ehe mamambilà fô zaza niany popohiko fogna. Za tsy mila namikasi-tagnana zaza io o. Ehe fa ela nanaovan'i Joseph Eh na dia zana olonazy. niany mahazo Mahazo aminazy fô fo eh. niany ehe. Popo baka popo zahavana za tsy ka niany miaro e popohogno. Oa Zagnahary hava-malala ô! Ino moa walawalanareo agnaty tragno tô zalahy? Izaho vao najanona ny taxi tam-bavahady ty zalahy fa maregny wawawawa agnaty tragno tô iato. Ino ô? Eh nda ataovy na lokinà na dia zay na miala key. Ehe zah boka rô tsy tia godogodaniny magnanio eh zaza hely magnani anaty ko hazoko anah boka tsara. Anala andao retsy narandraigny havitan tsy firy teto nandalo antragno tsy natana. Aha, tsy azonà baka mamaly raha mandalo. Tompony tôbily iasako iny vôlagna fa izy koa tsy avy aminazy tarô zah sept heures marandraigny tonga defa ndeha amen'olo hafa zany minday tôbilinazy. Ah, tsy tiako baka zaho very kandra. Ale aminjay zany zah tonga defa nandeha tagny fa za ze efa tonga. Dina, nda alevo sakinah agnaty tôbily ao. Regny ke namerimerigny zokinah io aza la ino moa raha tegna iregnana azy io? Ave tô tô mama e, tô versement. Ma, tsara k'izy koa magnanto fô isan'andro aterina ao aminahy zanako e. Calme anao mama fa tsy maintsy enjehika efatra aligny isan'andro io. Oh! Anao aza mitebiteby aby fa zanakanao commence tegna fa mafy marigny am resaka findesagna raha io. Ary ho za ndraiky mama, papa moa mbola tsary teo. Eh papa nako no mbola an-dranomasigny akagny eh. Tsy marigny. Taxi-nakahy teo mihitsy niarahan-jareo zare ndraiky vaiavy zay, ninday makamba ndraiky vary lava zay zareo agny. Na zaho nomeny charbon raiky zay, izy eka omaly amy tômôbily ao. Ke nagnino tsy nety nô diskze io ô? Ke zany edy baka le mahagagagaga zah io, ino raha tsy ampody azy, nefa izy efa nitsohy eto. Ke fahitana vaiavy zany tamo mitovitovy ohatra hoe mamakelinare. Humm tsy de haiko loatra ndraiky fô zare tandreko tsara koragna e! Papa aby magnampignampy izy minday govety be feno vary lava ndraiky makamba igny ha zay ô tsy karakaraha tsy afany fogna e! Ma! Mampiasa lôgno za kiraha koragninà zany e! Ah anah ndraiky mama courage fogna fa mety Tsy tsy mamakeliky zany ndraiky zay fô tsy hay ô he mahita azy fa za handeha seky aloha e! Zany re mafana loatra. Ary charbon ndesinay basy ataovy am place ny akagny e! Eya, andraso saka avy andeha laiky de za avy aminjay mandeha miseky. Oay Etienne a! Magnino moa tsy amaizagna olo sasany re saribon re zalah? Aha! Fiaraha-miasa aketo tsy mila ravagna. Efa misy olo mpangala zio akeo, mpangorogno jiaby io. Madame Robertina zay. Koa megna olo sasany re, ry mazagna tsy akeo. Sendra zaha tsy ka niakatra hely aketo fogna zany tojo zareo i. Fa Robertina ny mpangala zio isaka zay hahavy. Humm haiko olo volagninà zany e Robertina haiko loatra misy vava zalah vaiavy igny e igny te izy fô mpagnorogno makamba anà jusque zahay niady tsy fagnaraka ara mpanisitry makamba jiaby akagny re client nazy aby ara fa tsisy tia ho azy zareo amnjey tofoko toetranazy igny zany ize nanjary nivadika am charbon oi satria afa tsy nahazo client ao am makamba. Ma, izy igny havigna eh! Ary anah tsy mila mikoragna aminazy igny, ambilà fô zah hikoragna aminazy moa tsô de na bojibojeny eke fôgna. Ana zay ko ndao eh, ndao arô anah mangala dongogno, tsô de mbala regniny eke fôgna koragna anah. Ara zah nanohana mivarotro tôno akôho rô hagny, ndao arô anah mihinagna tôno akôho avake hifaiky. Sady mbô magnampôdipôdy hegninaho i lany amy kakazo tagny. Eh, tsy magnino izany madame o! Ke valoris fogna gôna eh! Aza mijôtsôtsô ambany aky igny! Ha! Hihinagna akoho ndray aligny tsy sahy niany! Mba podipodenagna haigny fitateragna kakazo ndraiky fanaovagna charbon jiaby! Karaha igny tsy tiagna zalah! Tsy mandry haligny matsagna amy charbon igny! Ndray mitoroka ataon-tegna mbô nahavita zato gony! Mandeha amy 8000 ma 800 eh! Asa mba manankôry eky vady aman-janako zay taxi nlandoha nitondra zahay narandraigny he! Mblay agny moi za tsy raha andeha agny eky fiainako fa tsara akato. Mandroso tonoko ramose, 1500. Zany Ia, ary anaro mpitraha tsara mangalangala sezy fô tegna hinagna maromaro za io ndray aligny mitsy alaiky. Moi, tiako zany e, za fa nitety toeragna maro aby regny tsy mety naha lafo. Ana io mô zanaka Robertina? Ia, za zanany. Aa, ary fa nahageda zanaka Robertina zany? Ke azovy zany agnaragna e? Agnarako Jonta. Za moa tsy tsaroana. Hazokazoko hono ndriky tamizay sy lavapeky ninday charbon farany teto igny anah nitatitra charbon nandeha taminare tagny ave mamanah nasiaka anao igny. Ia afa za hadizigny. Ary anah i moa fa tsy mianatra. Za i mbola mianatra e, mô niany dimanche mô mivarotro hely e. Ary anah tô tsy mitovy mamanah o, anah tsaratsara be lavitry toy zay mamanah i. Papanah i dadako metisy. Ia, metisy boka avy sambava avy agny. Zare kofa nisaraka za fa nalaina edy. Tô agny misy vola 5000 ameko anah tô agny. Ary anah moa mampiasa telephone? Ia, za mampiasa telephone. Anah kofa antragno tsy ndraiky saven'ny mamanah eky telephone anah i. Ehe, tô tsary savena e. Eto tô telephone anah ampidirako numero nah sady numero nah koa alaiky amizay za miantso tsy tapaka. Ary za hitanah io e, tsy tia lalahy paosy vy. Za kofa mangataka vola, afa miagna de. Aza matahatro anah mademoiselle kely e, tsisy raha atahorana. Zay ah. Vidiny tonoko naha ray aligny alaina am madamiko roy agny. Le 5000 nameko anao igny efa nihinao igny. Anaovana crédit fa tsy mila mibipibipy. Za fô miantso. Ok bas e, misaotra e! Ary za nde ngala vola anaha am vadinareo e! Ok. Wa zalahy! Maha beau gosse la kofa manambola e! Tsisy raha ata tsy mety. Manjary aby raha jiaby ata. Tandremo fô tratran'ny mamany igny. Mety mahamay be tantara mandalo. Masiatsiaka baka Robertina agny zay. Azafady edy madame o, za hi angala vola anah e! Vidiny tonoko nohanin'i ramose Nataro hagny. Oa zaza tô, anah tô mara olo lefadefaka, afa tsy digninao edy avia kô rô, Zah tô mbala andeha akagny mbal ndihinagna rô koa, andraso rô fogna. Na zah ze mbal mandigny lamone amy mamanah izy ze nandeha nandrandraogna agnagny nanakalo vola. Ambaiso rô fogna mô zany niany hazonah fô tsy vola hely zany ndilifasanay. Nanako rô kara nalaky nipody hazo. Mbola hinagna zany kony mivadinao e. Aa ehe izy koa mantotry ekeo mariny enaky tandremo ana mamosamosa raha keo. Za tô tsy hamosamosa raha ake zay. Retro ny moa le Tienne Tsarnaud igny niany tsy maintsy hitako fogna aketo am tany fivarotany saribon am terrain bôly eto. Humm ary tsy izy rô namany vehivevy roa rô araiky ndre mena volo araiky mivarotro tonoko tsy maintsy araiky gedageda io fô tegna namany fa araiky mpivarotro tonoko hempaka tsara izy niany. Hitanà vadiko, 800 e volantsika jiaby akato. Ehe, zany baka vidiny zato gony, tsisy banga ze zany. Ke magnankory zany, hividy entagna atsika sa mbala vory vola? Ooh avril oh vola eh! Vola mbo azo hely to fa mila an'igny edy grave mamantagna TDL. Ary atsika to vadiko rô fagnambigna eh! Eh! Tegna fagnambigny marigny atsika Rambady eh! Mahazo azo vola atsika, mividy lakagna maventy atsika vikety tsy magnôfaky igny. Sady zah koa ndrôf magnignigny agny magnefahofa ny lakagn'ologno io, tokony fa vola miditry am tegna mbal ndeha miagna ologno fogna. Atsika kofa mandeha rô mila lakagna i, ata loaka, ata tsisy raha tsy maratra aminazy, izy tô magnanjanjany hum, afa mafagnigny zah izy aminazy io fa ty hiangatra. Tô volanà zaza tô eh, i 1025 aligny, ndao amizay nena mandeha agny. Fangaraharo za. Ya, misaotra vola eh. Humm za fo raha tandre vany mihondankondagna akeo eh magnano latasy ny tono koa mozy sa masikitany lako mahita zah tsara zare niany. Iza ny raha tanà io Etienne anatrinao detro ny moaly nefa anà manambady eto. Tô moa fa iavy zovy eh? Osy! Anà miala mare zah keo! Anà io tsy haiky! Fagnahinà Etienne Azarianao e, zah mamanjanaka ezaky anaovana zah sarotry heoky, saikinà Etienne tsy nody. Ho avy avy toy e! Anà miala keo e! Sa na io voakarama avy tagny, nakorontagna vadiagnanay mbola votsela toy. Sady anà vaiavy tô mivandravandra, matoa izy tsy nody taminà tagny, dikan'izany anà tsy tiany, mbô mahaiza mangala sisiny. Zah avy zah zeo, zah vadiny. Sa raha samby miasa zay hitanao. Izy magnamboatra charbon, zah manisitry makamba, manisitry vary lava. Samy magnampidi-bola. Dikan'izany, anah manjary mangala sisiny madamo eh. Sekina Etienne, sekina! Oa zala, za tsy mahay na fa i avy to mora alefa zala, aleo de tsika Claire iarahantsika aketo. Zagny edy raha haiko vadiko eh, aleo tsika. Veloma ana madamo eh! Ampisantoko vadin'ologno. Ameko anah feky mahereza eh! Wala! Karaha mbala tsy aty magnomagna Etienne zany andro nify mahay matsagna fogna. Zay tô niantsy ndraiky laosan-drano mody moa amin'ny aona minday lakagna. Oa Etienne! Etienne! Tô! Nankôry moa anà tô e! Atsika koa ny andeha e! Ho rekitry rô lakagna i niany atsika niany kô tara fialagna aketo e! Izy tonga alôhalôha agny, rekitry arô agnivon-drano arô magnankôry eky atsika niany. Ia ah! Hitanà Claire e! Za hitanareo tegna tsy salama aignanahy zany e! Reraka mihitsy za ziany, manomboka avy amin'ny tongotro anahy jusque an-tampon-dohanahy mangotsongotsoko aigny jiaby tsy haiko raha mahazo za zany! Tegna malemy kony aignanahy zany e! Na za hitsangana karaha mangorohoro aby igny. Oala! Ke magnankôry eky zany niany? Ke tsy jotro an-drano agny zany antsika tô niany e? Anareo mandiana fa fa za hitanà tegna tsy loso e! Mba lalekileky onogno hely aloha raha mikasika igny anahy zany fa tegna tsy haiko raha tany zany fa marary zah io eh. Moi raha zah rô tsy matogna lakagna geda be io eh! Ary lakagna hely mbô findesiko igny raha fa nalafiko amin'ologno! Ary raha ta magnankôry eke nataony any Etienne eh! Tsy ndesigny à l'hôpital eh! Ehe! Misy aody fameno vadiky zah talôha zay ho agny ndatany ao azy. Ma, ana io mô raha manambady fogna la. Ehe, talôha. Hitavako tragnon'olo zany niany e. Ana mandeha an'Ambalabe, mariny hely bazary kely eky. Antonia aiza maman'i Lando, tsisy tsy mahay. Aoh, ary za handeha agny e, noho ny fitiavako anao edy andehanako agny zany mô, sarotro zany ndreo. Ana rô za hela e! Ana koa hela agny za toragna e! Manorogna za baka izy tô. Ary ino ndreky mora nahazoana ato mama ka raha kamokamo tsy navila raha nisy ino otrizay nefa nafa mizaha film amin'io ve gasy ka navy ndreky niany nantôhoko be ke raha misy ino anay hoa mo marary. Eh zanako ô! Eh eh! Tsy ino baka azy io fa nisy raha hitako natany babanah zay tantafiagna tarô tam terrain bôly tarô tegna nafy taminah kony eh! Raha ino eky zegny tagny mama mbô mbara zaho edy. Eh babanareko nefa tsy namantsika zanako aby eh! Nagnino mama naty papa? Nagnino mama naty papa? Karaha regniky baka koragnanare teo papa zany fa tsy namantsika akato. Ehe izy zanako tsy naty eh fa nanambady izy agny nazy mamakelinare vaovao. Hum hitanà maso mama anà nangigny fogna. Sao de koragnan'ologno fogna zany mame anà vandesan'ologno tonga de efa magnaraka. Masoko nahita azy zanako abe nititihiny babanare zah tankilany vaiavy ity na zah natany sary tsy hay fogna eky. Anà koa mama taraiky Nagnino moa zahay tsy nantsôvinà mama tagnatin'ny tragno tato, nandeha nondrondrenay tagny, rafivavinà zany, fa anao ry vavy voakanay roa akato tsy hitanà ataoko zay efa anao ry mama. Ehe, ambilafako izay miraha tany agny fa arahantsika amin'ny sitrapony fô babanare, hitanà Lando miasa e, izy mampiditry raha hoanigny amintsika ato, sady fitiavagna zany kony zanako tsy manjary atao forcé-o e, izy koa fa tsy tia moa atakôry e, tsy banjaigny fô zay amin'olo tiany agny e. Mbô tagniniako fanôjy za mama kely zany koa mitarimy za tegna tako mahita za marigny. He izy koa za baka tsy hagniry hitarimin-dreny kely zegny eky. Hum mety am tô donc tragno maman'i Lando natondron'olo regny za. Ah mla tonga de efa hiditry de agnonkogno. Ode! Ode reo ato ô! Nda zahavo olo zany tianao e! Ah ia mama andraso zahavako ologno zany e ka. Mbola tsara ana mademoiselle. Ah salama ana. Ah azafady eh tsika agnontany ologno. Akato moa tragno maman'i Lando zany? Ia akato, tsy diso adresse ena. Sady zah kony anabavin'i Lando e. Mizaha mamako zany ena i. Ia tegna izy mintsy ilaiky zeo e. Ary ena mandroso antragno. Mipitipitra amy seza eke agny zah ndeha agnantso mamako. Aa ia, misaotra e. Humm hafa geda zaza zalahy Etienne igny e! Igny kone tovovavy be araiky igny e! Igny zalahy fa mahay lalahy e! Oa, misy olo moka ato. Mbola tsara na? Mbola tsara e! Humm, izy tamona, ino ko maravandravandrana an-tragno anahy atoy e! Humm, Izy koa mbô haiko enà zah tsy nivandravandra tato kay na izy mamaly landô i. Miboha agnatin'ny tragnoko anà zay malakilaky. Mazaboka tsy antotra ela akato. Ara tsara ho enà, vadinao antragno anah agny marary, nda vonjemo anao edy mahay fanafody anazy zany. Izy koa tsy vonjenare, maty aka io. Dikan'izany baka nivorehinà izany akagny, matoa izy tsy voatahinà zany. Ma tsy haiko zany e! Fa na fa mandalo avy Antafiampatsa aiza hoa tragnon'i Claire hoa fa tsisy olo tsy mahay zany. Ary ko tsy avy zay maty akao eh! Ary ateriko aminareo ato fatin'izay fa za tsy tia tagna zany aka. Oa mama anare karaha mitabatabaka ato dreka eh! Igny baka mamakelinare zany izy igny. Moa aiza ny mboanigny zegny niany popohiko fogna tsy vitan'ny papa mbola tazomina mbola zay atao koa korontagnina anava efa tsy nanjary. Moa niondragna taxi ho anale maty igny efa tsy takatra ah oh maizy igny. Ary magnamboara anareo e, atsika andeha antafiampatsa zany, ndeha tragnon'i Claire, atsika nizaha babanare marary zany, atsika koa tsy mandeha kagny, maty agny zany babanareo e. Olo vadiny ke tsy hainy mitahazo mambo raha tsy toetry vaiavy gny fa mitovy toetry ny amponosavy. Zah kony mbô tsy haiko kony raha nivandrivandrany papa niaraka amin'olo magnan'igny e, izy baka zegny izy marary na izy tsy mikonty azy foeky. Aza mikoragna ke reo e, gadra tragno atsika handeha. Oara papany e, nankôry moa nahoa ka? Eh! Ah! Aiza moa za to? Tô mora tragno aiza e? Antragno vady aman-janaka anahana ze rapapany e Ambalabe to fa tsy Antafiampatsa agny. Ke ino moa raha diako tô ino e? Tokony tsisy raha ilako rikony e! Matoa za nipetraka akagny misy dikany. Ana tô moa tiana raha azo nino? Ana tena rare e, torogna be tantragno anazy ta. Nibanjay ny tafo anah tsy nandeha nitahany. Mbola nandeha tantragno anah tato koa izy Nagnirika ana alaigny akagny soa mate an-tragno anazy e. Zay ze mitaha ana zany ko ndriky raha volagninao aminay. Vidiny charbon na na ariary zato tsy nitahagna ana. Mbola volan'i Lando avy tagny niasany tam taxi io igny navory nandeha nitahagna ana. Nahatonga anaze velogno i salama i. Reraka zahay papa nibatabata nanampindramigny taxi avy tandafiampatsa avy tagny ke naze fa nahivagna tahagna akato ke mbola malaigny idoko akato fogna ndraiky raha volagniny vavana ana io moa raha azon'ino loatra. Sady tsoriky aminah koa ny papany marigny e! Vôlanah fogna tiany vaiavy zegny fa tsy enah. Ana ze papa narary igny, raviny margôzy ndreky raviny kininigny fô nitanehiny tao, tsy ary nafo vôla nintahagnana ôlo hôpitaly izy papa. Ana amze mindraigny mahivagna handeha aiza amindray na zeo tsy ndridoko agnatin'ny tragno tô ato koa. Zao raha ambarako areo, adidinare mitaha zah. Nahageda ry nagnanifa zah adigny. Ary mbola vôlanahy koa nagnamboaragna permis ny landou zany nafaha nisy chauffeur zany. Rariny izy koa vôlanazy mitaha zah. Ino agnamezanareo tsigny zah aminjany. Zay izy fa salama zah andeha mitany mpitrahako aminjay. Oa Etienne, tsy mbô megnamengnatra hely be na mivolagna raha volagninazy any ankilany zaza re. Dikan'izany baka tegna fa tsy tianah feky midoko amin'ny tragno misy zahay tô ato. Mazava ho azy, fianakaviagna misy lapoasy tô, zah fogna iza za fa ngeda be io mbola mamany mpandriagna fogna. Taiza misy olo magnanjany lapoasy ne zany e! Zahavo tinà olo mbola tokony hianatra mamaly ray aman-dreny tsy ray aman-dreny diska zalahy miala fianaragna be ke landilandon-drahy tsy diplôme hely aroa magnano chauffeur te fiampatagna aroa he! Afa mamparikoriko zah la tinà miditra agnatin'ny tragno akato zay izy fa ambelako are zah fa izy. Etienne! Oa Etienne! Oa mambla hoagny ze hindeha hagnidy io aha! Humm namparary fô zah kara natany Etienne igny, ino loatra raha nahazo izy igny? Anah mamaza malahelo magnanio ô zahay mbola eto, Lando efa miasa ary zah afa tsy ho ela fa hanambady koa. Humm ino? Nanakory na dia izy hanambady? Mbô zao beky Zagnahary tia raha magnanio. Ehe, misaotra betsaka anah Nadège e, am fampaherezagna zany. Nahageda za za marigny antegna tô eh. Kay o zah ndraiky Nadège, azô moa olo hangala vady anah zany. Hitanare tablette aminaha kay izy igny tsy hitako aby fa nisy lehilahy zay nagnomezy zah. Koragna nambarany zah zagny izy tegna tia zaho eh ary hitako izy tegna manam-pitiavagna zah marigny. Ke afaka dimy vôlagna zany izy ho avy eto hangataka zah hagnome voninahitra ery ray aman-dreny zany zimam eh. Hum mbô tiako hitako ecran-ako zany aho eh! Asa mbô lehilahy manakôry eky izy ndeha hingala anah zany ah Nadège? Oa rô, tsy ndraiky mbola hamanim-pandriagnako anah avy mivadiagna anao agny. Tokony raha fambarana ravinanty baka Nadège le raha aretigny mandalo aminao i. Zany efa nambarako azy mama fa tsy natany sakagna aby ko raha magnanjany zegny tsy ialany zah fa vao maika zah tiany ozy izy. Aah! Zany izy nividianana ranomangitry telo karazany akay amonoviagna hantsemany. Oa zalahy! Oa! Ato moa raha misy fivoriam-pianakaviagna sa nanakôry e? Oala! Am firy moa mize io ô? Karaha fanody ena. Ah! Tobilinay ka misy raha maratra hely dia nampidirigny garage eh. Nody zahy. Nankory? Karaha vorivory. Raha mbô misy vôla rô. Eh eh, misy vôla ato mama a! Fa fagnotoniagna anah karaha tsy eto vôla ianareo. Eh, teboka babanao eh, narary nalaina tam vadikeliny tagny. Izy eo aminjay nahivagny, nipody ndraiky akagny koa. Ary ze aminiko ny landô e! Vadikeligny tagny tsy raha nitahaza. Mbola vola hely navory namegna zah akato agny nitahagna izy. Ize mbola nipody ndraiky akagny koa. Walahi! Tokony mbô nantsovina rebaka zah mamareko agnano raha magnanjany tsy raha nagnanognano fô. Ze izy eo e! Loso mipody ndraiky am vadiny egny. Dikan'izany baka kôfa marary izy are mitahaza egny. Izy amizay kôfa mahivagny milidilitiky mandeha am vadiny egny koa. Sady koragna nambarany ty kony lando eh izy zagny efa tsisy raha kontiany atsika eky fa isarahany mama. Dres. Ambilao agny izy andeha agny fa tsisy raha atahorantsika zany mama. Za mbola eto. Mazagnahary e! Oalando, mbô regninà mô vaovaon-draha an-tragno akato e! Andeha nambady zany kony Nadège e, afaka dimy vôlagna. An! Ha! Ah bravo zany Nadège e! Mba tiako hita ndraiky valilahy zany e! Fa tsô de ndraiky olo andeha mitapitika aza mitrika aminjany Nadège fa hanjary vesatra akato. Eh araka ny koragnanazy ndraiky karaha olo tsy mitika antegna eh satria izy hiboaka tô zany hagnano fombafomba jiaby eh hagnano mariage zahay. Hay eh tsara zany izy koa hagnano mariage eh be moa olo vogno matoa izy hagnano zany ary matoa izy hagnano mariage zany tsy olo matimaty na daiza fa olo tegna misy vôla zany ao. Eh izy koa nezegna eran'ny tragno eh. Moa zy mô raha ingénieur lasite hitako baka izy nahafoy tablette be aminao igny. Efa misy tablette koa moa tonga agnaty tragno ato ha! Eh eh tsara zany zandriko e! Fa zao hafatrafatranahy aminao tinao anah baka farany akeo merign'ologno sao de ke anah tarimigny akeo anah zay raiky hagnano koetrakoetra agnaty tragno io anah sakavembarako mahita zaha anao tsisy amfehitrintsika raha zany zay fô ninakahy tô aminjay vôlanah mameh zazandohandroandry hely fa reraka zazandreo zao niany raha miasa haligny. Oa zalah! Ino fogna moa message magnenogneno am téléphone John tato i? Za zegny oa tegna fa nahay lefaka izy io. Andraso edy vaky kely. Efa misy karazany telo message tonga akato. Ah zalah! Ary mbô zôvy mô tonô akôho tô e? Zany mbô agnaragn'ôlogno? Tonô koa agnaragn'ôlo agnaty répertoire? Mbô mbô dabodabo ôlo toakagny eky atatonao akôho zany e! Andraso vakiky message-n'ôlo managna agnarana ataonao akôho tô! Tsy mazavazava aminahy message tô ndreo! Andraso vakiky message voalohany tô! Bonjour chérie kely! Am kamisy zah tonga vadiko e! Aminjany antsika mikoragna tsara! Hum ha! Fa magnano lalahy za zay igny! Ndraso vakiko koa le faharoa tô! Tô tsy maintsy haiko fogna ôlogno tô! Hein! Ary kô haiko mahita zah tsara! Zaza tsy nanjary ko aby ka zanako igny! Zaza 16 taogno efa lalahy raha tagnaty lôha! Magnano mitilitiliky hivarotro tônô kô! Beka mivarotro jusqu'à haligny zany ave mahazo lalaha? Hein! Andraso raky maso tsara be kny izy tô! Ao edy message faharoa tô! Anaka raha tsy mamaly chérie. Zaho koa ny Etienne le nividy tonoko nihindray aligny hein! Saotra anao raha message a! Heky eky tsy moa Etienne? Aa heky tegna heky olo mpagnatriky saribon aminahy isan-kerignandro Etienne soalasoala hely igny! Igny raha malefaka za zay? Hein! Ndraso vakiko koa le fahatelo tô! Tsy magnino ndraiky chérie anah na de tsy mamaly fa atsika io am sabotsy nde monjy disco am super toro agny. Agny atsika magnano lamorontsika ave sady tsisy mpanabataba akagny. Avandivandia fogna mamana bloh be igny amizay tsy harany le fiaragnatsika. Hein! Mbola zah koa tany lala tsy manjary tô bloha! Andraso eo de rako maso tsara be sao de tsy Etienne ndreky izy tô e! Numéro nazy raha misy aminaha akato oui! Ary tegna izy marigny kay vitan'i Etienne zany magnano zah bloha am zanako! Zanako amin'io zingizingeny mbola zah koa tany bloha akagny hein! Ao! Ataoko mahita zah tsara izy ary zah ze efa hamantagna bazarindako aka andeha am Claire igny! Igny olo haiky miaraka aminazy. Ty ty hiky izy niany tô agny ave izy magnanatra vadiny efa sola am tsy fisiampagnahy igny koa fa tsy hainy magnanatra azy mbola za koa mavita magnanatra azy angadraka igny ary koa tsy mazavazava koragnanazy tsy maintsy toriko fogna igny angalako ray tapitrisa hainy tsara be depense-nahy am zanako igny na geda izy igny ary za ze efa managna porofo aminy raha ze zany hein message aby fampôpôka akato i ah tsy anah tsy afa miala le babe. Tegna ialagna tsigny client fô ho ravagna fihavanagna satria anah magnano raha tsy rariny. Hehe. Oa. Robert Tinala eh! Mandroso ngiah makamba eh! Vary lava. Makamba? Ia ngiah, mbala vao magnani. Ia, makamba anah mbola vao fa zah mitady anah mintsy fa tsy ka misy koragna vao koa. Moi, mbô koragna ino akia alifaso ngiah eh! Tsy magnino. Ah, am bazary aketo zany tiana anaovagna azy? Ia ngiah, za boka mbala mivarotro alifaso ok fô. O zah ndreky, ary aiza moa Etienne igny e? Ma, izay ngiah mijogno agny eh, andranomasigny agny, zah fogna tô mandeha mivarotro reto a. Ah, andranomasigny e, ary zao abasy koragna ngiah e, vadinah ngiah tegna magnodikodigny lohan'ny zanako, porofony zany message milatsaka am telephone zanako tô hitako, zah ngiah tegna tsy magneky koa tsy ray tapitrisa fa vôntry depense-nah am zanako igny, avy izy aminjay hagnodikodigny fagnahiny zanako fô, koa tsy zany gadrako izy. Manga eh, tsisy raha idirako amizany eh, ary zah tô tsy vadiny mô sipasipany fô, mandiana agny anao eh mivadiny agny maman'ny zanany eh. Za boka fa tsy mahay olo hafa fô anah fô heky, anao anah vadiny, sa anah mila mpitandro filaminagna anah mangala anao am makambanao eto a! Eko koragna aza avilivily fa ndraikindraiky ererony e miaraka kotroko e! Sa efa jerinareo ireo fivadiany mintsy magnodikodigny fagnahin'ny zanako i a! Dikan'izany baka raha tianareo ata io, hivalianareo aminakahy zany le raha natako re tam makamba igny. He! Eto atsika fampizaha, zovy ny tegna mahavaly. Ma Robertinao eh! Tsara ho hainà ngiah tsisy raha haiky raha volagnina zezany ary raha tsy tia hamaly faty amizany koa fa za rô tegna tsy vadin'ôlogno igny eh fa sipasipany fogna ohatra olo mangalatra vadin'olo regny fa na kônty za le tegna vadiny mandiana bazary keliny Ambalabe eo agny antignà hoe zôvy maman'i Lando zany tsisy tsy mahay zandriny eh za aza laniana fotoagna mivarotro anahy eky eto. Ah, ambelako basy malôha ana handeha agny zah zetoy fa na niany koa mavandy klera efa tsy zah mikoragna aminah fa fa mpitandro pilamina ary tragnonao antafiampatsa ka heky mivognosa tsara anah koa vandy raha volagninah zany fa raha tô tsy ho vita môra zay fa zah fa izay malafosa anao am makamba avao. Humm afanombony Etienne zanaka vaiavy mivadry taonako igny eh mahilaka zala raha sola be igny eh antilahy ndra hotry azy igny tsisy tia angala sisiny mô mbala ty soma babôtsiny fô le maty igny ho ananazy sola zio ana fagnahana azy tsy vagnona ooh fialagna azy zalahy igny eh ary za malô tsy handany ray tapitrisa am zazahely makoa be magnano igny eh ambilao agny fô zare vady amanjanany agny miaraka am magnefa zany fa za tsy ndiditry aminjany hampa. Hoana DG, mama igny kony tegna fa tsy tamagna agnatin'ny tragnontsika akato e, afa midadaha ny fokony presque e. Eh zah malôha amin'igny tiana tegna tsy magnady azy eh, satria tegna hitako mafy marigny raha mahazo mama i, efa nagnan'igny edy natany babantsika tsy nikônty azy, ambilao izy mbô ndeha angalangala rivotro akagny e, izy koa matotry ato baka karaha mahay miasa lôha manjonondava fôkony izy akeo eh. Ary izy ka tô rô kôfa voky matsagna atsika ndeha tsy managnilagna e ndeha amin'ny ery dada agny fa zah zagny tegna te hita mama. Zany edy raha efa nafarafara ny mama aloha ka izy ndeha e, tragno tsy mila ingiagna. Manakôry e clando koa avy akagny tsy mahatakatra ôlo an-tragno tsisy hany masaka, izy amin'ny ôlo mandeha miasa fa tsy raha ôlo mandeha mirenireny. Eh zah tô boka mbô tsy hitsangatsangagna agny e tsy managnilagna e, mbô mitsangatsanga amin'ny ery dada akagny. Zahay ndraiky mama aminjay boka miaraka mody harivariva, anah kôfa tsy handeha na daiza midôha akeo e zah handeha. Hum, agnaty lakoro banky akato zany maman'i Lando i. Ambilay za tsy hagnonkogno fa tonga dia efa hitsofotro mintsy sao dia magnano mandeha mivônivôny ladosy agny fogna. Efa mivaravarangnanjare za aveke magnonkogno. Eny any tsisy milefalefa zany eky. Ody e! Ody! Ma misy olo hahavoana zagny tinao e, ambilà zany de mpiditry azy. Mandroso anao ô! Mbola tsara malôha anà. Mbola tsara e! Aiza moa maman'i Lando zany? Mamako baka zany, izy tegna mbola tsy ekeo e, lôso amin'ny ery dadahiko agny tsy managnila akagny, nankôry moa? Humm, tsy managnila? Ary aiza babanao? Moi zare ndreky mamako kony efa nisaraka e! Izy miaraka am vaiavy mivarotry makamba bazary be misy vaiavy malandy zay zegny vadiny amizike. I manakory couleur ny volony? Menamena sa maintigny jiaby? Milokoloko mena zay tendrony. He, mbola clair fô zany. Ary aiza mankalkalefaka za amin'ny raha zany fa misy dikany matoa za mivendrivendry amin'izany. Za mandeha amin'ny clair agny, atô zany izy mipetraka. Avy atô za nare mivôlagna akagny izy mipetraka. Fagnahinà za valombalogninare fa nare mbô sahiranky amin'ny raha toy. Heky aminare, ambara za ny tegna marigny fa babanare gadra. Oala he, nagnino mô papanay madamo eh? Ehe, zany tsy hainare. Fa ambara za fô aiza tany misy babanare, aiza tany pitrahany amizao fotoagna. Oa, va avy tô mora nanakory eh? Mamanay ndraiky papanay kony efa nisaraka eh? Ary epoka za mikelikely aminaha ke fa za tô tsy ninonare niteraka re ary tsy havany ninonare re niany fafafafazako te fa tsofigny eke avy amin'ny alifagna babanare fa zeo i ke am firy fogna mamanare zany havy mila takarika eke epoka izy aminjany. Oa ana aby ka kazamasiaka tegna fa haligny izy zay voa avy madamo eh azafady aminà. Zao raha ambarako reo eh babanare gadrako ko tsy miboaka aminaha agny am fito maraindraigny Migadra iadanareo e! Sao dia hisy haveke haligny, ambarao azy. Mandehana maman John tawa ana maraindraigny sept heures oa. Fa raha iambesako azy ze zany fa koa tsy zany, efa fitandrom-pilamina mangala babanareo am tany misy azy. Azafady edy madamo o, mbô mba zahay ino mô le raha tegna natany papako mahatonga izy tsy higadra anazy igny e? Sao de efa boka mbola voavahanay jiaby niaro mamako ô, tegna tsy tiako higadra papanay igny e. Zao atany koragna. Babanareo igny magnodikodigny lohan'ny zanako. Zanako zaza mbola tsy ampy tagno efa ahodikodiny. Izy antilahy beo igny zaza madiniky dizingizingeny. Mbola misy fagnahy magnandraha magnanjany? Za tegna tsy mahalefitry fa zanako igny maro depense anahy natombosako zigny. Izy efa tombo magnanigny ave ndeha ratiratigny fahatany ake. Za tsy magneky zany. Zany ray angadrako babanare. Vôla ray tapitrisa aterininonare ndraiky babanare aminahy ake maraindraigny. Koa tsy tianare hiditra raha atao koa tsy tianare higadra babanare. Eky mikezaha mafy mizaha vôla zany fa za fa tsy mipody afara am raha zany. Zay fa za handeha. Diniho ake raha zany. Na de lafonare entigna anare antragnonareo akato agny fagna vôla zany fô. Zay oe, mazotoa. Aza magnaraka fagnahy ny babanare moa tsy nanjary fagnahy babanare. Hum Nadège, problème eky zany eh! Ino eky hevitrintsika am raha magnanjany? Olagna be koa zany eh! Ehe tinao eh na za hitanay kony tegna mbô tsy haiko raha koragniko eh! Ary papa igny tegna tsy hay tany misy azy asa andranomasigny asa aiza tsy hay eh! Ary ny raha mahagaga zaho anie eh! Isaka misy problème papa Tsary voavahany vaiavy izy te narary igny tsy voavahany edy e nalefany tato mbola tsy ka tato nitahazy izy zany koa voa detournement zany tsy maintsy hoa tsy ka tô fô koa hibata problème zany koa. Za koa no ana mbô gaga am papa karaha fageda zigny e mbola minehaneha fô angala baraka am fianakaviagna zaza madinika andeha zingizingigny ah zalah raha nazo nino loatra asa hanankory koa mama koa maharegny zany efa mafiregny za ho ana mamantsika io e. Ehe, ampifantarigny Lando malôha zany e, satria bka Lando igny ôlo fa miasa, izy misy vôla. Ary izy mijanogna am taxi io igny hono. Hey! Téléphone anakahy dely fa sao toa fa dignako. Anà malôha avy etô Lando fa misy problème hely akato e, mivizegna atô malôha anao. Ah, ino koa moa zany agny, zay koa zalahy mbola magnenjiky versement e. Ino koa moa problème zany ato? Niady moa papa ndraiky mama? Ehe! Papa ndraiky mama ndraiky tsy niady fa mama lo soagny amine dada tsy managnilaka agny fa te nisy vaiavy zay lando hoe avy te hitory papa ko tsy mahay tegna migadra eh. Nagnino moa papa? Ehe nagnodikodigny zaza tsy ampy tagno zany eh ary mamany vaiavy tegna sarotin-draha teo eh nagnangizingizigny taminay ndraiky Tina izy koa tsy voahaditry an-tragnonazy akagny ray tapitrisa amaregny marendraigny sept heures izy zagny tsy magneky eh migadra zany papantsika ozy izy. Ah! Ino koa moa raha taniry levier zany e! Olo fa antitra be magnan'igny zala mbola misary lefaka fô! Tsy ndraiky ambelako agny! Ambara mama aloha raha zany e! Za handia asa aloha. Mahagaga za koa raha mahazo ka ty igny. Efa nageda anaka zalah zay vao misaraka ha! Ataovy mandehandeha toa baka ravinato ety aneny fa fezika izy amin'io tsy moletra eletteriny atao amin'io magnano tiako tiako anao tiako anao jusque miboan-jaza telo na fagnajagna za ray aman-dreny amin'io tsara tany Etienne ndao ary eto za mandigny ravinato igny aiza tsy omboany andeha tô Mpo! Ary ino raha dian'i Nadège eto ino? Raha misy problème agny sa raha misy ino? Ody ato dada he! Ah mandroso zafike mandroso. Ah mama mipetrapetraha mipetrapetraha fa raha ino diana maraindraigny aminahy etoa Nadège? He he eh tsy de misy ino loatra ndreky dada sôsiko famangiagna ndreky mô misy ôlo zay boka nagnano fotoagna aminahy atô io fotoagnanay roa. Ah zany ary nagnakôry mamanao agny? Izy nomaly baka taminahy tatô fa harivariva izy nody eh! Salama tsara izy ao. Ma problème be kony dada he, papanay nisy olo nitory azy ary zay ho anah tegna mety higadra eh. Zany? Raha nagnino ma babanareo? Ehe eh, nagnodikodigny zaza tsy ampy tagno ray aman-drenin'le zaza io aminjegny tegna tsy ehigneky. Oas! Tsy ampy tagno ma vay avy nandatsan'i mamanare i? Ii efa tsy igny koa dada he, efa olo hafa. Ha! Ary mba tsy manjary nôlogno babanare igny zany? Hitako izy tsy nasaky nangataka mamanare tatô mitsy taloka zare io mifanambady. Tegna lefadefaka ho anao ingahy io. Ataoko ingahy fô eky baka ze. Ke aiza zany babanare ze? Moi zay tsy efa voasambotro. Ha! Ah mbilao koa izy andeha agny e! Mbilao izy migadra agny. Sady mangala baraka anare anie zany koa rôtra ny tatra teo. Mbilao izy migadra agny de agny koa izy mibata problème anazy. Olo fa geda be fa ho antitra magnano igny telo anaka. Tsy mety mangala droite ah! Hein ke azao olo magnano fotoagna aminao eo azao ve? Aiza io ndraiky tsy azao loatra dada fa misy zafikilahinah zay ho avy akeo ô! Avy ake tsy vitan'izany koa zay mbola voahiraka ny mama koa. Voahiraka ny mamanah hagnino an? Aha, andeha hangala tsakotsako matoatoa zany e! Ataoko fa raha hafa. Ehe, maro izy ndreo e! Manjary mangala ana fa laoka manao mody mandokisa malou le hoaniko e! Enao zay mba ravoravo za misy namagna avy akeo anao juste hangala le manta fa tonga de mandeha tsy fagnaraka tsika a! Mangala anao de misy andokisana aho akeo igny hoaniko satria za mba fa tsy hamely motro eky. Wah Dada, ya ô tsy magnino zany fa tako ô! Ao zay. Ary anah mbelako fa za ndeha hanome hanin-kisoa anah malôha e! Ah ia! Ary iny ndraiky mbola raha nahazo mandresy igny ela be nagnano igny tsy mety nahay havy sept heures fotoagnanay mandeha tsy managnila tô izy ndraiky tsy mety hay tany misy moi izy oana igny am bisikilety igny tsy maty tanity oana izy igny e tonga de ampidiry bisikilety nambla ok fa navy aho eky e. Tegna azafady chérie somary taratara kely eh. Mbola tsara malaonao chérie-naka. Mbola tsara e! Zao izy mandresy e! Efa feno dimy vôlagna fiarahagna tsika zay na izy efa nihoatra lah te! Asa manakory aminjay programme anah i tiako ho ebaka? Efa vonona za Nadezy a! Na zao de zao efa misy moletry agnaty sac-ko ao tonga de ameko amin'ny ray aman-dreninao jiaby! Tsisy atahoranao amin'ny amin'igny Nadezy a! Anareo moa Nadezy mipetraka ato? Alavitra amin'ny toerana misy anareo ty! He he, za e tsy mipetraka akato fa ato baka tragnon'i dadaky. Ha, mbola tsy nitsitry mody foana anao Nadège? Teo donc zafiko lahy zany e. Ya izy dadah mandresy agnaragna zy. Ah, faly mahafantatra anao zafiko lahy. Hitako anareo ndray samby tanora mifankatiava tsara an. Aza mifankalefaka mihitsy fa ny tegna tiako mba angatahagna ampagnajagna am ray aman-dreny. Zafinay io fa sao de agnano fitiavagna tia tiako ambadimbadika agny de agny de miteraka agny de mitokantragno agny de za ampoagna ake. Na atao zao de zao ray aman-dreny efa vonona za amin'ny angady sy ny arina efa tsy mangatak'andry lesy de tiako ny any ihany. Zay, zany ataon'ny lalahy hagnano raha. Ary mandroso an-tragno anareo. Za efa masolo ray aman-drenin'io koa. Mandroso an-trano anareo reo tonga de ataontsika zao le rarara zay. Ia, misaotra nampandroso an-tragno. Dao tonga de handroso an-tragno Nadège zany e. Oa Dadah ke tsy andigny mama mô tsika. Zao izy Nadège, mamanao ndraiky babanao efa tsy tiako raha natanjareo tamin'ny voalohany. Tsisy mba mari-pagnajagna natanjareo taminahy teto. Jusque nareo efa geda be fa hanambady koa anao. Ary tsy saiky ny babanareo mandeha agnaty lakoriko ty. Avy amin'ny fafambaraka ndraiky tsy fagnajana nataony za io. Ke ninare zeo volezigny vidiny mbola mafana. Mbola miragna ray aman-dreninao foana za hitanao io. Ka tsy tsisy olana mihitsy zany. Anah moa fa tonga tagno lasty anao. Ary hitako izy matoa vogno andro aman'aligny, dikan'izany olo tsy hamitaka anao io. Aor, tsy magnino basisy koa fa magnanjagny dada he, ata taratasiny fô samby mahazo atsika na izy na ona. Zao ary izy e, noho fanajanako anareo ray aman-dreny, tonga za hangataka Nadezy ho vadiko, mandresy Benjagnahary. Tsy magnana vady hafa ankoatran'izy zaho jusque za maty ambany tany agny. Ty misy vôla 1 tapitrisa marika fanajako anareo ray aman-dreny na dizy. Ah, ya ya, eh eh, somary tampotampoka koa ma izy ty. Mankasitraka anao zafiko lahy, mandresy Benjagnahary. Voaray ny fagnajagna ke anao lambanay koa ry faty nisarahagna. Raha atao hoe miteny lafito lafito vavy, ohatran'ny mampanahirana zany efa tsy veloko fiainagna fa sarotro. Fa ny tsodrano ndraiky de hoe hanomana ranaka. Zany fogna. De misy taratasy soniavinao eto mandresy de raiky moa tazominao de raiky tazominay fianakaviagna. Anare ze zany efa afaka mitokatragno. Za ma miresaka amin'ny mamanao na des fa tsisy atahoranao zany. Ary mivongovongo hentagna anao mandeha mianatra aminazy akagny. Ke manomboka izay anareo fivadianina. Zay donc tsy atao tsesika lava koragna a! Alaivo tsakotsako, andokiso tsakotsako za de miaraka mandeha agny atsika avy eo. Aô ia dada, ary alôta malakilaky raha zegny mandresy e! Za na dezy mangala tsakotsako anao mamily motro, taontsika malakilaky rapidité. Ia, tsy magnino zany. Oatina, ary aiza foagna moa mama? Karaha tsy hitako amy tragno toy ato. Za amin'iny nefa tia boaboaka halinkaligny digiagiaka hely ary versement tô tsy tiako indesigny agny. Ary izy mama mbolagna raha tô ndraiky tsy ekeko a. Moi izy kony nivôlagna fa mbela aminahy zany fô kony versement-nao izy e. Ary izy moa aiza? Karaha tsy tembarana. Oa tsary regnina agny amy tokantragno vônina Dezy akagny kony e. Midôkidôko akagny malôha izy mandrapaho Nadezy tegna zatra izy amy tokantragnonazy igny. Nanambady moa Nadezy? Oa lando taraiky eky ana zany e, tsary regnina. Dadah nisonia raha jiaby, afa vita zare ze efa tokantragno araiky zare sy mandresy. Zany eky e! Ha! Eh mbô tiako hita eky zalahy tragnon'ny anabaviko zany e! Mizaha tsy hagnantegna hoe Nadezy mbola hitokantragno magnanjany. Tsy nampoiziko hely an! Manadio izy akagny lando e! Tsy neritreretiko hagnanjay ko ny fahadiovagna Nadezy zay hoe izy mangaramany heliny izy akagny afa tsy mangaramany lando e afa nadio. Ao hein! Ana zatra mangodangodagna azy io. Ana akory ôhatra manakory ana ze ko valiany faty. Avaliny amina raha jiaby natanao azy igny. Dignina efa ampiry volagniny ana ndraiky fangodanana io izy. Izy efa tafiboaka igny. Na koa tsy mahay tsara anao ka lekena. Ary regniregniky anie izy akagny hividianandragna moto zany e. Ehe, afa ho tsara feky baka velon-tegnanazy zany. Rehake aminah mahaiza mipetaka aminazy fogna mbeka mba mahita papipapiny. Ary ino ndraiky moa hasan'ny valilahy zany ao? Ehe, ingénieur an-tragno zany kony hasanazy zany aho e. Hum, ingénieur lasy ty? Ah, manam-bola zany. Tegna manjary pitipitahagna mariny. Zany tsy maintsy tadiavako clé angatahako tôbily araiky aminazy. Za ve tsy miasa amin'olo. Oa! Akory moa na zany lando. Ana ndraiky karaha fanalaky hipetapetaka zany koa. Tokony za tsisy asa anie tokony hipetaka fa tsy hainao e. Ana ze efa misy asana manokagna, za ze mantotry foagna. Ah, samy mirikarika anie io e. Samy mila mahita clé fomba hipitahagna aminazy. Ambilao agny aminjay koragna ndraiky zany e. Mama zany tsy hody eto mihitsy. Hum, herignandro zany kony izy akagny e. Ato fô tsika. Juste matsagna hely fô ndraiky izy mandalo. Hum, ehe. Ary gadranaro an-tragno iveo e, zay hihiboaka. Hum, ehe, ana de landozy magnano raha magnanjany e. Ke tavandrianare za fogna ho andre mitragno gedabe eto. Ino moa raha hinagna anao ato na gedabe zalahy mbola bitahitry fô. Tsy tragno tsy migadra. Ehe, miaraka miboaka fô. E tsisy olo ankilifahina. Ode! Ode reo ato! Mandroso madame. Ino zao tanà zay? Salama namana. Salama. Ah, aka malôha babanareo. Azafady malôha, azovy moa na mitady babanay io. Satria baka soranay ndray tsy de vahiny loatra aminakahy. Ah, zahy ampivanga charbon aminazy e. Ah, zao izy e. Papako agny tegna misy problème marigny. Mitorin'olo izy de migadra izy aminjay tsika mivola igny. Ke ke nigadra tenina. Oazagnare mateky za. Ke tegna marigny zay zany lando. Oa ezaka tanomboako zany zagnahary. Tsy velon-tegna za zany. Magnino moa tsy nibahanare problème anazy ave tsy nigadra. Izy teo mbô nandalo taminahy tagny. Azalahy ry zalahy ratsy toetra. Eh vaiavy tô, anay moa zovy marigny anay. Ah! Anà zany izy mamakely tsy vagnogno i. Anà izy le magnakipikipy problème i. Tojo eky baka anà ndraiky. Ndao, ndà alevo am-pigadragna agny izy koa hafaka anà fa zahay efa tsy mila azy. Anà mila azy mandeha anakagny mangala azy. Satria baka anà fa zatra ratsy loatra. Hay moa! Kaiky zany ty le ramatoa mpangala-badin'olo sady milefa diky. Anao zany kofa marary zany papako io tonga defa ialanao izy. Zay aminjay zany kofa mahivagna, sontsontomina mandeha aminao agny. Zay izy zay migadra io. Nialana koa izy io. Mieritreritra izy fa hafaka moa na io azy zany aminjay mampivandravandra anao io. Tegna mbola migadra izy agny e. Amboary fônao. Samy miaraka mionogna eto. Ary loso aminjay anao mandeha fa za mitomtomagny marigny zahay eo e. Ya, zao izy zafika aby e. Eo koa moa zany Katy zanako vavy. Efa gidragidra nandalovantsika tamin'ny fiainana teto zay. Ao ny vadibadika, eo ny fa tsy hay intsony. De hafatra anaka aminareo, hitanareo moa na dia izy igny nahita tokantragno. Io reo ndraiky vadiny io. Efa mafy tsaratsara mahita zare ndre. Ary haiko be fa atao tsy ho ela fisoratagna dia atao mariazy magnetriketrika atao maresaka. Araka nambaran'i zafiko lahy mandresy teo. Dia mitodika aminao koa moa zaho Katy, anao zanako vavy. Vavy tokagna, tsy niteraka eky za koa tsy anao. Igny moa ramosenao igny natin-gadra agny igny. Asa na firy taogno gadranazy ao. Aza miandry raha magnan'igny eky anah fa ny ahelahela iainana ambony tany ny ata. Amboaro fo sy ny saigny. Satria isaka izy tsisy problème, izy tsy midoko aminare fa midoko am vaiavy tiany igny fô. Ke dikan'izany, ambilà fo izy hiaritra sazy izay hazony am fanjakagna kay. Matoa magnano, mahazaka. Dia nareo zafiky eo moa Lando, eo koa Tinah, mahità tokatrano. Aiza magnano mabomaboto ndraiky tsikoetrakoetra eto fa tsisy am fehitritsika magnano fomba ratsy magnanjany. Magnoregna tokatragno tsara, beka tokatrano reren'ny fianakaviagna ahitagna taranaka, lovain-jafy. Ze za zay zao ravoravo satria efa hitako mihetsiketsika akeo aby zafiko. Teteky mety hanagna zafy faharoa koa zaho amin'ny Nadège io. Ka noho izany, io tragnon'i mamanare io, ataoko angamba fa mamanare no mitarimy anare ka Lando, are ndraiky ka Tinah zany. Dia anah mamelogno mamanah ka rô. Raha ohatra ka misy zavatra ilaigny mandalova aminah agny fa za tô isaka fety mamono kisoa. Dia agny antsika mirikarika resaka kisoa zay. Faraparany alohan'ny hamaranako azy satria antsika tô bôka hagnano fety avy eo. Homagna agnaty lakoroko ato satria niany moa anniversaire-n'i dadahinareo, tsy maintsy hagnano fety antsika niany, hihinagna, handihy ny mandihy. Ke amin'ny anniversaire-n'i dadilahinare ze ty, maraviravy za mivôlagna aminare zafiko jiaby ndraiky anao Katy fa feno 80 tagno zaho amin'ny Andro niany ty. Ary am fa feno 80 taogno anaha zany, hainare za tsy de manambola loatra fa raha navoly ndraiky raha tarimigny ny misy. Mitsangana anao tinao e, are ndraiky Nadezy efa misy akoho tsy naboakako aka, volosa nareo akoho ka ataovy hampy isaka tsika. Atao rôti. Zany mba fanomezana azoko omegny areo, samy mihinagna rôti raika raika tsika. Miaraka am raha aro azy akeo. Ny angataky, aiza migiaka toaka fa tany masiky misy antsika toy e, tsy manjary giagna toaka agnaty lakoro ana ato. Mahela velogno baka tsy migiaka toaka io. Iriky mba magnanjany koa re, aiza mikidikidiky toaka zany. Avy eo fagnahy ataovy tsara, fa fiainagna tô mivadibadika e. Regniregniky anare nangodangodagna Nadège ô, mamany am-pandriagna ô, io tsy mahita vadiagna. Mbola izy io nanambady ingénieur elastique ary hitako izy fa tsy mandeha ohatra ambony moto ihy ary regniregny koa izy nivanga tobily ampiasainao lando ataoko angamba fa tena fianakaviagna masigny ary fianakaviagna matotra nasitsika amin'ny Nadège io ka dikany zany tsara nataon'i Nadège aoka agnaraka ny nataony koa re tapitry kabary e hikarakara sakafo atsika de agnano fety Ary ravoravo amizay fa zay maloha ny fankalazana anniversaire-ko niany. Natolotra.